Talily soa sy nory Masindahy Marka. Toko voaloha. Miaolo Jesoa ty Joany mpampandro. Izao ty nifamotora ty talily soa i Jesoa Kristy anak'Andrianagnahary. Avy amy ty saontsin'Andrianagnahary sy norety mpitoky Izaia zay toy, fa ty hoe atao e. Inge irahiko hiaolo azo ty irako, tata-dalagny ho azo. Inay ty feo ndaty mikoiky andiolio be agny manao ty hoeke, tataho ty lalan'Andrianagnahary, amboaro ho vantagny ty tarosa. Ara le nihirike boaka andiolio be agny are ty Joany. Nikoike handrisike fiovan-kavelogno hiafaha ty tahigny naho hakeo re naho le nampandro ndaty. Le maro amizao ty ndaty niavy, hirike ty boaka Jodea, hirike ty boaka Jerosalema, sambe namonjy azy aby, naho le nampandroa antsaka Jordany ao naho fa sambe nagnombara ty haotà. Niakanjo volom-biby rameva ty Joany naho nidiagna anjake holitsy, le valala naho tantelenala ty nihane. Le nanao koidava amizao re. Misy ndaty raike ho avy afarako zay, handako ahy ty hery. Izaho aza tsy fagneva ty hiondriky ampandia eo, hagnaha ty talinkana e. Izaho anio rano ty ampandroako anareo, fa ty azy fagnahin'Andriagnahary ty ampandroa anareo. Atamizay andro zay, niavy boaka Nazareta faritany Galilia agny ty Jesoa naho le nampandroa i Joany a Jordany ao. Naho fa nitroatse re le aheo ete nijegnaky lagnitsey vaho nitsorotsoro hoe voromahilala ambone eo ty fagnahin'Andrianagnahary. Le nisy feo amizao boaka an-dagnitsagne nanao ty hoeke. Anako tsy foen-troko rehe, mampaleo fo ahy. Tsokevitsy natao Andriabolisy Jesoa. Vaho nivita fampandroy le nento fagnahy ho andiolio be agny amizao ty Jesoa. Tagny re tagnaty ty 40 andro no tokoe tsokevitsy natao Andriambolisy azy. Biby hako ty niharo ama, anjely ty nitaky azy. Naho fa nigadraigny ty Joany, le nisintaka Galilia agny ty Jesoa, nitsey agny ty talily soa boaka amin'Andrianagnahary. Le ty hoe amizao ty nitsara. Feno zao ty andro, feno ty sa. Mihamariny henanizay ty fanjakan'Andrianagnahary. Ara miovaha velogno nareo, anao antroky ty talily soa boaka amin'Andrianagnahary. Ty mpiana Jesoa efa-dahy voaloha. Naho fa nioriky ty olo iogny Galilia ay ty Jesoa, zoe amizao ty Simona naho i Andre rahalahy e nagnarato agnogno eo fampagnarato ty asa iereo. Andao nareo. Hoa re. Orio raho fa ataoko mpagnarato ndaty nareo. Vaho nahare hoe izao iereo, nenga iereo eo harato iereo io, nifagnorika amy Jesoa iereo. Le mbe nionjogno avao ty Jesoa. Zoe ka ty Jakoba ne Zebedeo naho i Joany rahalahy, mifagnambognambogny halankagny harato am-po botry. Nitaone ka iereo. Le nenga iereo am-po botry ao ty raha iereo Zebedeo naho ty mpikarama, nandeha iereo nifagnorika amy Jesoa. E Kafarnaomy ao ty Jesoa. Niavy a Kafernaomy ao amy ty hoe izao iereo. Ie ny sabata i androy, niheo agnanjomban'Andrianagnahary ao ty Jesoa le nagnanatsy. Sambe latsa aby amizao ty ndaty, fa tsy manahake ty mpahay lily re naho magnanatsy fa mampagnevegny. A nisy ndaty ataon-draha zay are ty tao, nikoiakoiaky ndaty. Hagnahovy izahay Jesoa te Nazareta. Hanjamanay vao ty niavy ao toy. Fantako anio rehe, iha masin'Andriagnahary eo. Mamatsy re. Hoe ty Jesoa nagnendaka azy. Miakara amy ndaty io re. Nampizekaiky kolampogne mafehe ndaty vaho nikontsiagna amizay re, le nifaoka. Le sambe daba aby amizao ndaty maro le nifagnontany. Te ino itoy io? Hoe iareo. Intoy ty fagnanaragny vaovao mampagnevegny. Ndra ty kokolampogne iaby lilia naho le mete. Le nifanaliliagny re Galilia amizao ty lazay Jesoa. Naho fa niakatsy anjomban'Andrianagnahary ey ty ry Jesoa, le nimban-tragno ndry Simona amindry Andire mbeo. Nindry amiereo ka ty Jakoba naho i Joany. Anisy ka nirety rafoza Simona ampela te tao naho le natalily azy. Namonjy ty nisy roakembay ty Jesoa, rinay amy ty tagna ere naho le natroa. Le nindry amy igne ty nihajanga roakembay naho le nanjotso mahakama ho iereo. Ie niharivariva maiem-pototsazo amizao ama, nentegna maeo aby ze narary naho ze nataon-draha. Le samby nivory andalagneo aby tanàn-draiky. Le maro ty nijangagna tamizay niazo naretegny isan-karaza, Le maro ka ty kokolampo rinoa'e naho le rinara'e mafe tsy hivolambolagna fa nahafantatsa aze te ia re. Ie re narine ho handro mbe maiegne, niakatsy ty Jesoa naho le namonje tane bangigne hisafiry amin'Andrianagnahary. Ie ni maraindraigny, nandeha amizao ty Simona naho i mpianatsy ila'e rey hipay aze. Zoe iareo re te intiagna. Ao ty ondaty tanàgney. Hoe iareo. Sambe mipay azo iaby. Andra ty hoe ty natoi'e iareo. Andao tika hamonjy tanàn-kafa ampariparitse toy, hitaliliako ty agny ka, fa toy izay ty fotodiako an-tane toy. Le nagnavelo amizao iareo nanitsiky ty anjomban'Andrianagnahary re Galilia, ezao, nagnanatse naho nandroake kokolampogny re. Ndaty voa ty angamay janga Jesoa. Nisy ndaty voa ty angamay namonje Jesoa, nitongaleke nihalaly ama. Naho no. Hoa re. Haio ty hahajangagna ahy tsy hahaty vahika. Niferenaigna aze ty Jesoa naho le nahitsy i fita'ey, napao aze. Noko. Hoa re. Jangana re. Le nindry amigne ty hajanga ndaty. Nampisitahy Jesoa malaky re naho le nihafatsafara. Asoany re re. Hoa re. Tsy hivolambola ama'o ndaty. Akia re miboaha ama ty mpisorognagny, mindaisa raha hisorogna ao. Soa te hamantaragna te jangagna vata'e re, fa toy izay ty fagnety lily Mosesy. Ate iembe tsy nidehagna i ndaty le fa nitalily, naho le tsy nahavany nihalange ty Jesoa naho fa nizilike tanàgna. Niheo amontogney avao re naho le vinonjy ndaty maro iey, sambe hirika amy ty nihirifa aby. Toko faharoe. Ampitsorantiky ndaty mpikepeky ty Jesoa. Ie niafak'andro vitsivitsy, niheregny indraiky a Kaferinaomy ao ty Jesoa naho le rey amizao re ty an-tragno ao. Nienjeke zay ndaty zay naho le ndra ty ankiririsy eo tsy nisy ho nitobohagna. Le nagnombara i talily soa i amiareo re. Nentegny lahatagna amizao zay ndaty kepeke zay, ty narazo ndaty efa-dahy. Any maro loatse ty ndaty teo naho le tsy eo ty honombay iareo mbamy Jesoa eo, naho le nagnaniky iareo, nagnafaka mitafotragno i hanjotsoa iareo ikepeke miharo ifandrea'e ama'eo. Naho fa niony Jesoa te magnankimpo ama iareo, le ty hoe ty nitsara amy kepekey. Afaky ty hakeo anaky. Ampahay lily ty laty ndaty teo naho le ty hoe ty nivetsevetse. Akore vao anoa ty ndaty tiagne rehaky izao? Teteny Andrianagnahary zao. Toe misy hao mahafaky hakeo naho tsy Andrianagnahary raiky avao? Avy le napote Jesoa agnarofo te hoe izao ty vetsevetse iareo naho le nagnontenea iareo. Ino mivetsevetse areo ho izao? Ty aia ao ty loho mora. Ty mirehaka amy ty kepeke toy te afaky ty hakeo avao ke ty mivolagna te tsangana re ento mandeha ho fandria'o. Ahafantara areo azy te mahafaky ze heny hakeo ambone tane toy ty tirin'olombelo, le izao ty ataoko amao. Hoe re tamy ndaty kepekey. Tsangana re, ento fandria'o, molia an-tragno agny re. Nindry amy igne le nitsorantiky ndaty, rinae fandrea'e, le niakatse miatriky ndaty maro i re. Le sambe latsa amizao iareo naho le nagnandriagnan'Andrianagnahary nanao ty hoeky. Mbe lia ahy ho nahatrea raha hoe toy. Ty nikanjia Jesoa i Levi. Le niakatse ndraiky nioriky ty olo iogne amizao ty Jesoa, nangororoke nagnorika azy ndaty maro i naho le nanara i eriky. Zoe amizao ty Levi ana i Alifeo, toboky mampandoa haga. Andao re. Hoa re. Oriho raho. Le nitsangana amizao ty Levi nifagnorika ama. Anaho fa nikama an-tragno i Levi ao ty Jesoa, le maro ty mpitake karatsy naho ty behakeo niharo fikama ama'e naho ty mpiana, fa toe maro ty nagnorika azy. Naho fa nitrea ty mpahay lily naho ty farisiane te miharo fikama amy ty mpitake karatsy naho ty behakeo ty Jesoa, le nagnontene iareo i mpiana'e rey. Inogne? Hoe iareo. Iharoa fihinagna amy ty mpitake karatsy naho ty behakeo? Ony Jesoa ty hoe izao. Tsy ty ndaty jaramo anio. Hoa re. Ty mamonjy dokotera fa ty marary. Fa ho aho tsy avy hitaogna ze malio tahigny, fa ze manan-kakeo. Fanditsy miomba ty fililiragny tsy mihinagna. Toe raha fatao ty mpianay Joany mpampandro naho ty farisiana ty milily tsy mipaoke hanegny. Le avy amizao ty ndaty hagnontany azy. O manao akory avao ty mpianay Joany naho ty Farisiana mililitsy. I ty azo ama tsy mililitseo? O vao Hoe ty Jesoa ma. Toa mililitsy ka ty ambahiny nambara ty nagnengavao naho mbeo re. Tsy mililitsy iareo naho mbeo ty nagnengavao. Agny zay andro raike hanintonagna ty nagnengavao zay, amizay iareo vao samby hililitsy. Tsy misy anio ndaty manakake tsirodea amy tampadamba vao. Naho hoe zay ty atao, le ho ririty vao i tsirodeay naho le hindra ty harota. Tsy misy ka magniligny divay vao antsiny holitse hambo. Naho zay ty atao, ho kotekotehy divay vao i siny holitse hambo ey. Le samby hianto i divay naho siny holitsey. Fa naho divay vao, atao antsiny holitse vao ka. Nandrofo bare andro sabata ty mpiana Jesoa. Nisoroke tonda sambare mbazaha andro sabata ty ry Jesoa te indraiky, naho le nandrofotse vare eriky mpiana ere. Hehaky! Hoe farisiana rey tamy Jesoa. Ino ty foto ty anoa iareo ty raha faly atao andro sabata? Belia vinaky areo hao. Hoe ty Jesoa. Ty raha natao i Davida naho nitaena ty mosary re naho ty ondaty tama. Tsy niziliky anjomba be nandrinanahary ao vao re fahy i Abiatara mpisorombey. Le nikama ty mofo nalahatsy ao ho an'Andrianagnahary. Mony zao ty mpisorogna avao ty mahazo mikama azy. Le mbory nimea ty ndaty nindrama. Ale ty hoe ty nitsara tamy iareo. Ty andro sabata natao hoe ty ndaty, fa tsy ty ndaty ro natao hoe ty andro sabata. Izay mahatompo tsy ty andro sabata itirin'olombelogno eo. Toko fahatelo. Ndaty mate tagna janga Jesoa. Nizilika agnanjomban'Andrianagnahary ao indraiky ty Jesoa. Nisy ndaty mate tagnagna zay ty tao. Sambe niambegny ty farisiana, hera are atao ety hijangana amo andro sabata ao, hatao etaly ty hitanagna azy. Nikanjia Jesoa amizao ndaty mate tagnagna. Ehe tsangana miatriky ndaty reo eo re. Hoare. Le nitsara miareo amizay re. Ino ty ampanoe ty lilintika naho sabata ty andro? Hoare. Ty manao hasoa vao, ke ty manao haraty. Ty mamono vao, ke ty mamelogna. Tsinko hoe iareo. Hinarekare tsikiraiky amizao iareo, fa nivignetse naho nikoretsarofo loatsy re amy ty fikite iareo. Ahitsio. Hoare amy ndaty. Tagna oy. Nahitsy ndaty tagna ey naho le nivoririky. Le sambe niakatsa amizao i farisiana rey, nifamonjy amy ty ndaty mpiomba Heroda, nifagnitekiteke hamono Jesoa. Ndaty maro mangororoky magnoriky Jesoa. Nisintake teo ty Jesoa miharo mpiana'e rey naho le niheo agn'olo iogne ieroy. Le maro amizao ty ndaty hirike Galilia ey nagnoriky azy. Manay zay ka ty hirike Jodea, Jerosalema, Idome andafy Jordany ey, naho ty boaka amparimpary Tiro vaho Sidona ey. Naho fa nahare ty raha natao e, le sambe nihofike namonjy azy aby. Nirahe amizao mpiana'e rey hitagny botry raike ho azy tsy monehaky ty ndaty maro i re. Fa toe ny maro anio ty ndaty narary nijangagna, naho le nifandrombake hitsapa azy zay nanagnaretegny. Naho fa nahatrea azy ndaty ataon-draha rey le nampilolofeky kokolampogne iaolo eo naho le nampikontsiagne nanao ty hoeky. Anak'Andrianagnahary re. Fierinara i kokolampogne rey tsy hivolagna te ia re. Magnory apostoly 12 ty Jesoa. Nitroatse vohitsy amizao ty Jesoa naho kinanjy hamonjy azy ze jobo. Sambe nimbeo iareo naho le 12 ty noriza'e hiaro fagnavelo ama naho hirahe hagnombara talily soa. Sambe nomea lily iareo handroaky kolampogno. Ale intoagna ty agnaraty ndaty 12 noriza. I Simona nomea fagnampin'agnaragna Petera. I Jakoba naho i Joany mirahalahy ana Zebedeo sambe nomea fagnampin'agnaragna Boanergesy anabaratsy ty dika. I Andire, i Filipo, i Bartolomeo, i Matio, i Tomà, i Jakoba na i Alifeo, i Tadea, i Simona lahy fialy, Zelota, vaho i Jodasy Iskariota, I lahy nifotets'azey. Ty longo Jesoa. Namonje tragno amy izao ty Jesoa. Le mbe nivory eo ka i ndaty maro i naho le ndra ty ho nikama'e tsy nisy. Niavotsy amy izao ty rolongo'e hangalaka aze naho fa naharey aze, fa inao hoe iareo ndra fa nivalike ty Jesoa. Hateraha ty mpahay lily. A le tihoe amy izay ty nireha ty mpahay lily hirike Jerosalema agny. I Belzeboba tale ty kokolampogne ty miaregn'ama'e, naho le ie ty ente'e mandroake kokolampogne. Nikanjie Jesoa amy izao iareo naho le nanoa'e fagnoharagne tihoeke. Ino ty foto ty handroaha i andriabolisy i andriabolisy? Naho misy anio fanjakagna mivaky vaho mialy, tsy ho ela ty ho harotsa. Manao hoe izay ka ty ndaty fokoa, naho mialy iareo le ho rotsaky. A naho mialy ama ty vata are ty andriabolisy, ho rebaky ty fanjakà, ho rotsaky ty hery. F'izao rehe, tsy misy ndaty miziliky hitavan-draha an-tragno ndaty mahery avao, naho tsy arohy hey ndaty mahery vaho izay re mangorogne ty fanagna. Ary ambarako anareo ty marigny, ndra inogn'inogno haotagna aman-kateragna atao ndaty an'Andrianagnahary, mbe ho efa avao re. Fa naho misy mitera ty Fagnahy Masigny, tsy ho afak'akeo zafe zanaky reo. Le ente kitroko donia ty hakeo. Aty nanoe Jesoa ho izao anio, iareo nirehake ty ataon-draha rekey. Ty rahalahy Jesoa naho ty rene. Niavy amizao ty roahalahy Jesoa naho i rene, nitoby alafen-tragno ao, le nampangalaka azy. A maro ty ndaty tama'e teo, naho le nisy nitalily ama'e te. An-tany ao ty reneo na i roahalaheo aman-droahavaveo mipay azo. Ia hao? Hoa re. Ty reneko naho ty rahalahiko. Narendre amizao i ndaty nivory ama'e oy, naho le tihoe amizao ty natao. Iretoagna ty reneko naho ty rahalahiko. Fa ndra ia ia manao ty zoton'Andrianagnahary, izay ty rahalahiko naho rahavaveko, izay ty reneko. Toko fahefatsy. Fagnohara miomba ty mpamboly namitse doria. Nagnanatsy tagnolo iogne Galilia eo indraike ka ty Jesoa. Vory amizao ze ndaty maro zay naho le nijombotry re vaho nisitsy agnate ey hagnanatsy iareo, tagnolotse ey avao i maroy, le sambe nitsanogna azy aby. Maro ty raha nagnanara iareo naho le fagnoharagne ty nindese'e nagnanatsy iareo. Sambe mitsanogna hoa re. Teo te indraiky, niavotsy ty ndaty hamitse doria. A naho fa nafitse i doria e, ty ila'e nahazo olo-dalagna, le tsy nimo ty vorogna. Ty ila'e nahazo tane bevatovato tsy loho misy tany, le nalaky fitiry fa tsy lalaky ty tany. Fie naho fa nibelagny i andro i, le nitsirikonkogna fa tsy nanambahatsy. Nisy ka ty nahazo tane be fatiky, le nionatsy i fatikey, nitelegna azy naho le tsy eo ty ho namoà. Le ty ila amizao nahazo tane soa naho le nitombo, niraorao, niregorego. Ty ila'e ninday 30 voa isa, ty ila'e 60, ty ila aza 100. Oniareo zay, aze manan-dravembia hivazohoagna, mivazohoa. Naho fa nilavitsy ndaty maro iareo, le nagnontany azy amizao zay nariny aze naho iareo 12 lahy roe amby te ino ty fitsakorey fagnohara'ey. Le tihoe amizay ty natoy. Inareo tonga anio ty natao hahafantatse zay raha takogna miomba ty fanjakan'Andrianagnahary. Fa ty hababa'o ndaty fagnoharagna ty tsaragnama. Soa te hagnente tsy hahatrea iareo, hitsanogno tsy haharey, tsy mony hiova havelogna avao naho le hikeveren'Andrianagnahary. Aizao are, naho tsy pi'areo zay fagnoharagna zay, hata'areo akory ty hahapike ty fagnoharagn'ila? Ty mpamboly zao mamitse ty saontsy. Zay nahazo olo-dalagna, ty ndaty tsy nadoy andriabolisy ho avy ampiay ty saontsy, fa vaho naharey iareo, le avy ty andriabolisy nagnafaka o saontsy io. Manao izay ka ze nahazo tane be vatovato. Le tsy mahay avao iareo te nahazo i saontsy. Fie tsy lalebahatsy reo, fa ndaty malisa raha. Anao fataina ty hasahiragne ama ty fikitrofa ty ndaty malaigny o saontsy io le mipotake. Tao ka ty ila'e nahazo tane be fatiky. Nahare ty saontsy ka reo. Fie nenty katea mena, tevam-panagnagne loatsy aman-draha maro ila'e an-tane toy naho le nakita i saontsy tsy eo ty ho namoà. Amisy amizay ty nahazo tane soa, ireo ty nitsanogne soa ty saontsy, nanao azy an-troke, naho le nahavokatsy 30, 60, 100 isa. Fagnoharagna miomba ty jiro. Izao koa are, atao aia jiro naho faharehitsy, asitriky ambany vata fagnaranagna naho atao ambany farafara avao, ke atao amy ty fisian-jiro. Ara tsy avy azy fa tsy misy raha mietaky tsy hiboake, tsy misy raha nitakogna tsy halange. Amy vazohoa zay manan-dravimbia. Aizao are, rendreho areo soa zo raha vazoho areo zao. Zay nagnaranareo avao ka ty hagnaranagny ho anareo. Le mbe hatao mandikoatsy aza. Aze manambey ho tovogagna, fa zay manankede hagirogny ndra ty kede anagna. Fagnoharagna miomba ty voa mitiry ho azy. Ale mbe nandrazagny ndraiky ka ty Jesoa nanao ty hoeky. Heneke zondaty nandraraky doria zao ty fanjakan'Andrianagnahary. Ndra ie miroro re, ndra ie magnenty, mitiry hale, mitiry handro avao i voan-drahay. Le mitombo tsy fanta'e te manao akory. Fa i tane avao ty mampitiry azy, mandravegny he, le terake ka, naho le feno voa'e amizay. I re matoe soa, tataha'e amizay, fa fotoan'andro fanatahagna azy. Fagnoharagna miomba ty voan-draha minjilite. Ino koa koahy? Hoare. Ty hampirantika ty fanjakan'Andrianagnahary avao. Ke ino ty hagnoharantika azy? Manahaky ty voan-tsinapy. Toe voan-draha minjilite io, anaho vaho araraka an-tany eo re, le i aza ty fara ty kidikidy amy ty voan-draha ambone tane toy. Fie nafa avy an-tany eo re, le mitombo, mihabey, mandako kilatraka naho le midorebaka amizao, ka tao ndra ty vorogno aza mamboa tragno amy ty raha. Le fagnoharagna maro hoe zay ty nagnombaray Jesoa iareo ty saontsin'Andrianagnahary, fa izay ty nitakatsy ndaty rey. Toe le fagnoharagna avao ty nente'e nagnanatsy, fa naho fa nitolaky iareo vaho nitsakore amy mpiana'e rey fagnoharagney. Tio be finola Jesoa. Ie nihariva amizao i androy, nitaone Jesoa i mpiana'e rey. Andao Hoare. hitsaka andafy eo eroy. Anaho fa nianga ndaty maro i mpiana'e rey, le ninday Jesoa amy botry toe fa nisy azy ey. Nisy botry hafa ty teo nindry amy iareo. Nizotso amizay zay tio be zay naho le nitompatompam-po botry ao aby onjan-drano i, le fa nihafeno rano i botry. Any azom-pirotsa amboly botry ao ambone ty ondagny ty Jesoa. Nampivagnone iareo re. Tsy mampagnino azy vao, mpagnanatsy. Hoe iareo. Da ty maty tikagna. Niaregna amizao re, nendaha i tiokay naho i rano. Mamatsy, Hoare. soa nene zay. Nindry amy igne le nijihitsy tiokay, le nipendregny hoe tsy nanao azy. Le nagnino nareo manao tahotsy hoe io? Hoare. Le mbe tsy miantoka avao vi nareo. Naho le samby nihanifagna amizao iareo naho le nifagnontany te. Oie toy io. Indra ty tioky naho ty onjan-drano, naho lilia le mety iaby io. Toko 5. Mampiarigny ndaty voa ataon-draha ty Jesoa. Le nitoly andafe iogne amy ty faritany Gadarae amizao iareo. Vaho niakatsy botry ty Jesoa, Le nisalakay ty ndaty voataon-draha firy ankibory agny. Tankibory agny avao nio to nitoboha, tsy nisy ndaty nahatagna azy ndra le silisily vy naho narohy azy. Toe nateteka zare te rinohy silisily vy tomboky naho tagnagna. Fie le hotohotoe i silisily naho le tsy nisy ndaty nahatagna azy ka. Le nagnarioka ankibory agny naho ambohitsagna avao re ndra haly ndra handro, nikoiakoiaky vaho nandrasa vatagna ama ty vato. Naho nitalaka ety Jesoa, nihimoka ty lay re nanalaka azy, le niloloky naho niavy aolo eo. Nikontsiagna nanao ty hoeka. Hagnahoa voaho Jesoa anak'Andrianagnahare andindimonegny. Mihalaly ama o ama ty tahinan'Andrianagnahare raho, ko ampisoagnegny raho. Ay Jesoa aza to nanao ty hoeka. Miakara ty ndaty toy re, fagnaraty tsereka. Le nagnontonea amizao re te ia ty agnara. Ilahialegne Hoa re. ty agnarako fa maro zahay. Le nihalaly mafy amy Jesoa amizao re tsy horoahy alafy faritane agny. Andra nisy kosogne troe raike zay are nihinagna tamy ze vohitse zay e. Le nihalaly amy Jesoa kolampogny re. Votsoro zahay Hoe iareo. hiziliky ama ty kosogne rerone ao. Le nivotsora Jesoa iareo. Niakatsa amizao kolampogny re naho le nimoamoaka ampohy kosogne re ao. Nandripake laha tambohitse amizao kosogne va'e 2000 varagny rey. Nivarigny amy tevagney naho le nijorofonjorofo gn'agnogno le nizamagnao. Niribotse ty lay amizao impiaraka aze rey naho le nitalily ray tanàgna naho imontogny. Nivoraka amizao zay ndaty zay nandrendreky ty raha hoe zao. Nandoaka amy ty nisy Jesoa iareo naho le aheo iareo ndaty ataon-draha nivoay te soa toboky intiagna, mitsakonoko ampo lamba, le niarembata. Mone zao kokolampogny maro tama naho le ndra natahotsy ndaty rey. Fa ty ndaty nagnatrike teo ro nitalily te nanao akory sy akory ty nihajanga naho ty nahazo kosogne rey. Ale nihalaly amy Jesoa iareo hisintaky faritane iareo. Naho fa ho nijogno botry ty Jesoa, le nangataka ama ty ndaty nivoa toy hagnoriky azy. Fie tsy nipaoky re fa ndra ty hoe ty natao ama. Akia re molia amy ty tany misy azo agny. Le atalilio androlongo ty raha tsy tantane nataon'Andrianagnahary amao fa niferenaigna re. Nandeha amizao re nitse iera ty faritany Dekapolisy ty raha natao Jesoa azy naho le samby nilatsaby ty ndaty tey. Ampela azo ty lio lava naho ty anak'ampela Zaira. Naho fa nitoly andafe iogne amizao ty Jesoa, le ndaty maro katy nivory ama'eo naho le tagnolo iogne eo avao re. Avy amizao ze be tanjomban'Andrianagnahary atao Zaira zay, nitongale kampandia eo naho fa nahatrea azy. Naho le nihalaly mafy ama nanao ty hoeky. Ao zanak'ampelako zay faheta. Rombaho malaky. Sampezo fitagna hijangana e hiveloma. Le nagnoriky azy amizao ty Jesoa, nihororoky nagnoriky azy kay ndaty maro samby nampikititsa azy aby. Anisy amizao ka ty ampela niazo ty lio lava fa 10 taogna 2 amby, nitakary ty velo mihontoka, fa namonjy dokotera maro, nandritse ty fanagna e fendra nifagnindra. Nahare ty laza Jesoa re naho le nipalitsy mbamboho ao, ampohy ndaty maro ao, naho le nitsapa isarimbo ei. Toe ty hoe ka nio ty nivetsevetse. Ndray sarimbo ei avao naho azoko tsapa le ho jangan-draho. Nindry amy igne le re te nitsintagny lio naho le nifanta e te jangan-dre. Nindry amizay ka le oni Jesoa te nay ty hery nialama naho le nitoliky re tampo ndaty ao hagnontany. Ia? Hoa re. Nitsapa iakanjoko izay? Onio anio ty ndaty maro mampikititsa azo toagny. Hoe mpiana'e rey. Atia eo agnotenea te ia nitsapa azo io. Le nitolitoliky amizao ty Jesoa handrendreky ty nanao i rahay. Eo amizao i ampelay nititiky ty taho tsy fafanta'e soa ty raha nahazo azy, naho le niantoraka ampandia eo nagnombara ty marigny. Anak. Hoe ty Jesoa. Ty fagnakignam-po amin'Andrianagnahary nahavotsotsa azo. Akia mandeha maeva fa afaky ty areteo. Mbe misaontsy ty hoe zao eo ty Jesoa, niavy amizao zay ndaty laha tantragno ibe ty anjomban'Andrianagnahary ao re zay hitalily ama. Fa naito Hoe iareo. Iana oy. Ino tsy borea ompagnanatse io? Anio ni Jesoa irehaky hoe zao naho le hoe raha tsy nitare e feray ajajay avao ro nitsara ete. Ko matahotsy fa magnakigna fo amin'Andrianagnahary avao. Le tsy misy ndaty nime'e hagnorika aze naho tsy Petera amindry Jakoba naho i Joany rahalahy Jakoba avao. Niavy an-tragno i bey tanjomban'Agnahare ey amizao iareo, naho le zoe'e te mitamboemboegne mihorentsegne ty tagny i ndaty teo. Nizilika amizao re. Ino ty foto ty fitamboemboegne naho ty tagny ho etoagna? Tsy maty anio ajaja ao fa miroro. Le nihehe iareo re. Nampiakare amizao aby iareo, fa i ra'e naho i rene'e vaho ze toe tama avao ro nindry nizilika ama amy ty misy ajajay ao. Rinae amy ty tagna i ajajay le ty hoe hoa re. Talita kome! Tsangana ty ahoraho ty dika. Le nindry amizay nibarakakaoky i ajajay, le namindra, fa toe fa 10 taogne 2 amby. Le latsa amizao iareo. Le nafepe'e mafy amy iareo tsy hampibeobeoke ty hoe zao. Le nampagnomeze'e hanigny i ajajay. Toko fahenigny. Te Nazareta ao ty Jesoa. Niavotse ka ty Jesoa te teo naho le niheregna Nazareta ao, amy tanàgne nahabey aze. Nindre ama'e ka i mpiana'e rey. Ie niavy ty andro masigne Sabata ma, nagnanatse re agnanjomban'Andrianagnahary ao. Le maro amy ty ndaty naharey aze ty nilatsa, naho le nanao ty hoeke. Taia nahazoa izao iaby io? Ty hilala nime'i azy izao. Akory le havita'e raha mahalatsa ho itoagneo? Tsy mpandrafitse vao io? I ana i Maria ey, i rahalahin-dry Jakoba, i Josefa naho i Joda vaho i Simona ay? Tsy eto iaby avao vao ty rohavave? Le ninjary fotom-pipotahagna amin'Andrianagnahare ho iareo re. Le ty hoe avao ty natao Jesoa. Lily eo, amy ty tane eo avao, amy ty longo avao, naho amy ty fohy azy avao, te tsy asiagno mpitoky io. Le tsy eo ty ho nanoa'e raha ilatsagna, fa ho ndaty marary tsy ampy avao ro nisampeza'e fitagna naho le nijangagna. Le latsa re ty fikite iareo. Le nanitsike ze tanàgne marinerine tey re nagnanatse. Nirahy Jesoa iareo 12 lahy 2 amby. Nikanjie Jesoa amizao iareo 12 lahy 2 amby, nirahe tsikiroe naho fa nomea'e lily naho hery handroake kokolampo. Le nifepera aniareo tsy hinday raha amizeo mba ndra vatiagne zay, ndra kitapo, ndra vola kedekede ankamberagna, tsy andry any naho kobaigne raiky. Fa ty tomboke ro asian-kana, fie tsy minday akanjo roe. Le ty hoe amizao ka ty nahafa. Ama ze hena tragno anjilihagna anareo, tobohao nareo, ambara-pandena'areo. Naho misy tsy magnaogna anareo, naho tsy mitsanogna anareo, misintaha nareo. Le abozo ty deboky tantombo'areo, hitaliliagna te tsy manan-kandanagna iareo. Le nandeha amizao iareo nikoke fiovan-kavelogno. Rinoa iareo ty kokolampogno, ty navo esolin'oliva ty narare maro, naho le samby nijangagna aby. I Heroda naho i Jesoa. Re Heroda mpanjaka antalily amizao ty Jesoa, fa toe fanalaza ty tahina. I Joany mpampandro hoe nitambelogno eo, zay nampisy hery mahalatsa hirika ama'eo. I Elia hoe ty la. Mpitoky manahake ty mpitoky taolo avao ka hoe ty la. Naho fanaharey ty hoe zao ty Heroda, le nivolagne te. I Joany nampanampaheko ty loha'e ze nitambelogne zay. Ty nivonoe Herode Joany mpampandro. Toe nampisambore naho nampigadray Heroda nio ty Joany, fa nagninje aze nivola te faly amy ty lilin'Andrianagnahary ty nanintaha i Herodiada valy Filipo rahalahy. Le niheje Herodiada vintagna amizao ty Joany, le nikinia'e ho vonoegne, fe ie vaho tsy nitrea'e ty hanoagna azy, fa natahotse Joany Heroda amy ty fahafantara aze te ndaty soa sata naho masin-kavelogno, naho le narova. Anaho fa nire Heroda ty rehe Joany le nisahiragne re, tsy hay e ty hatao, ndra iele mbe nahare tave hitsanogna aze re. Aie re ndraiky andro ma, nimoko tsy ty loza fa nanao fihinam-be hahatiahia'e ty andro niteraha'e ty Heroda, naho le nehe aby ze manam-bolonahitsy, ze be ty maramila naho ty ben-tanàgne re Galilia. Niavy amizao ty anak'ampela Herodiada nitsinjakao, naho le tsy nahay avao ty Heroda naho ty ndaty nehe. Angataho amako, hoe mpanjaka ay tamy ajajay. Ze raha tea'o fa homeiko azo. Le nifanta re te le. Ndra ino ndra ino, ndra ty antsasa ty fanjakako naho angataheo, le homeiko azo. Voty itsika amizao i ajajay, le atoy ty aman-drene agny. Inognene Hoa re. ty hangataheko? I loha Joany mpampandro oy. Hoe ty ay tity. Le hoe tsy tagny re, le niheregna amy mpanjaka io. Omeo ahy amy henane zao ampinga. Hoa re. Ty loha Joany mpampandro. Nifolapo mafy amy izao i mpanjaka ay, fietraka egna re fa nifanta naho toe eo ka ty ndaty nehe naho le tsy nagnoleke re. Avy le nagniraky mpiambegne raiky re hinday ty loha Joany ampinga ama'eo. Nandeha amy izao i mpiambegney, kinitsy i loha Joany ite an-kagadragna ao, le nente ampinga amy ty manay zao, le natolo i ajajay naho le natolo i ajajay andrene'e ka. Nahare amy izao i mpianay Joany rey naho le nangalaky ty fate handevegna azy. Hampitomboagna mofo voaloha. Nivory amy Jesoa eo amizao i apostoly rey hitalily aze ty raha natao iareo naho ty raha nagnanara iareo. A andao inareo. Hoa re. Hamonjy tany bangigne hitofa kedekede. Ny maro anio ty ndaty nibelembelagna eo naho ndra ty ho nihinana i apostoly rey tsy nisy. Le nijombotry amizao iareo hamonjy tany bangigny. A inognaia fa naho fa naheo ndaty maro iareo te nisintaky le napota ty homba naho le niavotsy antomboky isan-tanàgna ka iareo naho le nitafaolo agny. Ie iareo nitolibotry aheo Jesoa naho ndaty midare miforintsegny hoe agnondry tsy mana miaraka, le niferenaigna naho le nanara eleo. Le fa nihariva avao i andro i, namonjy azy amizao i mpiana'e rey. Ty tany toa Hoe iareo. liolio. Ty andro toy ka fa mihahariva. A adono he o ndaty reo hamonjy ze tanàgna marine toy hivily hanigny. Fe ie ndra ty hoe ty natao iareo. Omeo hanigny are iareo. O vao. Hoe iareo tama ama. Tolondray zahay ty hivily mofo homegny iareo ho hane. Karaha ondaty raiky 200 andro no vao hampy iareo. Firy hao ty mofo areo? Hoa re. E rendreho. Narendre iareo naho aheo iareo te mofo lime naho fiagne roe. Ale nirahe i mpiana'e rey hampitobotoboky ndaty rey votria'e votria'e amizay ahedegne zay eo. Le samby nitobotoboky iareo nanao votria'e votria'e kizato kilimampolo. Rinae mofo lime naho fiagne roe, niandrandra amizao re nikanjy nanao valikarembelogno amin'Andrianagnahary, le vinakivaky naho le natolo i mpiana'e rey ho zaraigny amy ndaty maro. Nizaragny hoe igne kay fiagne rey. Samby nihinagna amizao iareo naho le samby nivontsiny. Navory ze sisa tsy niritsy amy mofo naho fiagney, naho le nahafeno harogne 12 amby. Mone zao 50 lahy ty ndaty nihinagne teo. Magnavelo ambony rano ey ty Jesoa. Naho fa nivita igny, le nitaetae i mpiana'e rey hijombotry ndraiky hiaolo azy a Betsaida ey, fa mbe hampirava ndaty maro i re. Naho fa niparatsiaky ndaty maro i, le nagnavelo re hisafiry amin'Andrianagnahary ambohitsagny. Ie nihalegna amizao, fa tagnate ogno ey botry, naho le Jesoa irery avao ty sisa tantamboho ey. Ony any mpiana'e rey te sahiragna mivey botry fa nanalaka tioka. Ie narine ho handro, no mba miareo mbeo re, nagnavelo ambone rano ey, le fa handosotsy iareo. Naho naheo iareo re te magnavelo ambone rano ey, le natay iareo ho lolo naho le nikoike iareo. Fa toe samby nahatrea azy aby iareo naho le samby natahotsy. Fa i Jesoa ro niaolo saontsy iareo. Matokisa. Hoa re. Fizaho any toy, ko matahotsy nareo. Le nijogno ampobotry amy iareo ao re, naho le nipendregny tiokey. Le nilatsa mpiana'e re. Toe le mbe tsy nirendre iareo aza fampitomboagna mofo mahalatsy ay, fa le nikiteke loatsy ty fo iareo. Ndaty maro janga Jesoa e Genezareta ao. Tafatsaka amizao iareo, nandoaka Genezareta ao naho le nitoly eo. Vaho niakatsy botry iareo le napota ondaty ty Jesoa. Naho le nitoagna aby ty ndaty hiriky laha tampariparitsey, ninday marary ampandreagna, hanesy azy amizay naharezagna ty misy azy. Amy zay hene tany nomba, ndra tanàgna, ndra rovabe, ndra montogna, le samby natao amizay tany malalake iaby marary, nihalaliagna re ho tsapagna ndra ty moron'akanjo avao. Aze nipaoka azy toe le samby nijangagna aby. Toko faha-7. Fandihitsy miomba ty lilin-drazagna. Vory amy Jesoa eo amizao ty farisiana naho ty mpahay lily hirike Jerosalema agny. Aheo iareo ty le mpiana'e rey te nihinagna amy ty tagnagna tiva. Tsy niefetse fa tsy nisasa ty dika. Fa ty Farisiana naho ty Jody anio toe tsy mihinagna avao naho tsy manasa tagnagne heky, fa izay ty lilitse faharazagna. Hoe izay ka naho boaka an-tsena iareo, tsy mihinagna avao naho tsy mifitsefitse rano he. Le mbe misy fomban-drazagny hafa maro ka ambena iareo, manahake ty mamitsefitse rano ty kopy, siny, finga. Ale nagnontany i Jesoa amizao ty Farisiana naho ty mpahay lily retoagna. Nagninogne ty mpiana'o retoagna? Hoe iareo. Tsy manao ty lily tsy fa mihinagna aman-tagnagne ty vava'o? Le ty hoe ty natoy Jesoa iareo. Pisy magnajahoho nareo. Toe nareo avao ty noky Isaia ao, fa ty hoe atao'e amy soratse masigney ao i, Miasy ahy am-bava avao ty ndaty retoagna, fa magnalavitsy ahy ty fo'e. A tsy misy foto'e ty sorogne atolo'o ahy, fa lilitse finoron'olombelogno avao ty agnanara. Tsy tare'areo anio ty lilin'Andrianagnahare, fa ty lilin'olombelogne ro imanea'areo. Nareo aza, Hoa re. toe tsy marimariky te handika ty lilin'Andrianagnahare hahambena'areo ty lilin-draza'areo. Tsy ty hoe hao igny i atao i Mosesy ey, Miasia rae, miasia rene. Le ty hoe ka, ze mitety rae, mitety rene, ho vonoegne. Ainareo, toly ndra manao ty hoe te naho misy ndaty mitalily ty rae naho ty rene te korobane, Tolotse ho an'Andrianagnahare. Ze raha ho nagnasoako anareo, le tsy ampitolihe areo ty rae naho ty rene ere. Ale vonoe'areo amy ty fomban-drazagne i fandova'areo are ty saontsin'Andrianagnahare. Naho toe le mbe maro ty raha atao'areo mifanahaka amizao iaby. Magnanatsy ze raha mahativa ndaty ty Jesoa. I eo amizao ama, kinanjy Jesoa hivory ama'eo indraiky ndaty maro io naho le ty hoe ty nitsara. Samby mitsanogna ahy nareo, le rendreho areo soa toy. Tsy misy raha lafe miziliky an-tro ndaty ao ahativa azy, fa ze miakatsy laha tao ro mahativa azy. Ze manan-dravambia havazohoagne mivazohoa. Ie noly an-tragno agne iareo, nilavitsy ndaty maro io, nagnontone mpiana'e rey azy ty fitsakoriagny fagnohara'ey. Mikitiky kavy nareo. Hoa re. Nofy areo vao te ze raha halafy atoy miziliky an-tro ndaty io ao, tsy mahativa azy. Fa an-tro ao avao igny, fa tsy avy ampiay agny. I avy eo aria'e ampiamontognagna. Ale ambara amizay fa tsy misy hanegny mahativa. Ze miakatsy laha tampiay ndaty io ao anio, Hoa re. ro mahativa azy. Fa toe boaka ampiaigna ao anio ty iboaho vetsevetse raha tio, hatsivokaragna zay, halatsy, vonoagno ndaty, filagna ty tsy valintegna, fiteamena, seredraty, fanaoan-dramotsy, hakarapilo, ompa, hatsikiriky raha ndaty, roharoha, rengirengy raty. Izao ro raha boaka ampiay ndaty naho le mahativa azy. Ana ty ampela te Siro e Fenisia ao janga Jesoa. Niavotsy ty Jesoa te teo le toy ty amy faritany Tyra agny. Niziliky an-tragno re, le tsy te ho nifanta'o ndaty, fie le tsy nivony avao. Aniany avao le fa intoy ty ampela, ty nambion-draha ty ana ampela kedekede. Nahare ty laza naho le niantoraka ampandia eo. Akarazan-kafa nio ampela ao, te Siro Fenisia. Naho nihalaly ama hagnafaky ana'ey re, le ty hoe ty natoy azy. Adono he ho vontsy ty anaky, fa tsy soa naho atoraky omegnamboa ty hanina jaja. E anio ragnandria. Hoa re. Fie toe mitsimotsimoke ze motemote epoke ambany latabatse ao ty anakamboa. Naho izay are ty atao, Hoa re. molia re, fa nisintaky ana'oy ikokolampogney. Le noly amizao re naho le zoe i ana'ey te mitsipoleraka ampandreagna eo, votsotsy kokolampogney. Ndaty bobo naho karegny janga Jesoa. Niavotse ka ty Jesoa te laha tamy ty faritany Tyre eo, le nisoroke Sidona eo, le nandoaka amy tiogna i Galilia faritany Dekapolisy agny. Le nentegna ama'eo amizao zay ndaty karegnene naho boboka azay, Nihalaliagna ama'e ho sampeza'e fitagna. Nente antolaka amizao indaty, le nikarofe'e ty sofi'e vaho nandrorandrora'e ty lela'e. Le niandrandra amizao re vaho nifoaigne mafy. Efata. Misokafa ty dika'e hoe re. Le nindry amy igne nisokake ty sofindaty, nibaliky ty lela'e naho le nirehake soa. Le rinara iareo tsy habeobeoke ty hoe zao, fe ie tolindray zay ty vaho nitseiza iareo azy. Loho nilako halatsa aza iareo naho le ty hoe ty nireha iareo. Raha tsy tantane ty hasoa natao, fa nampahareize ty karegny, nampivolagna ty moagny. Toko fahavalo. Fampitomboagna mofo fagnindroe. Le nisy andro raiky amizao ka vory maro ndraiky ndaty. Tsy nisy raha ho tsapaigny ty teo naho le kinanjy Jesoa mpiana'e rey. Maferenaigna. Hoa re. Ty ndaty maro retoagna. Fa hateloagna zay ty tsy nisaraha ahy, naho le tsy manan-draha ho hanagny iareo. No ampoliko tsy mihinagna iareo, ho dify mbe lalagney. Fa boaky lavitsy ty ila. Ahangalagny ino andiolio be etoy, ho ampy hany ty ndaty maro toagna. Hoe mpiana'e rey. Firy hao? Hoa re. Ty mofo areo. 7. Hoe iareo. Le nampitobotobohe antane eo amizao indaty maro oy. Rinae mofo 7 oy, nikanjy nanao valikarembelogna amin'Andrianagnahary re, le vinakivaky vaho natoloe mpiana'e rey ho zaray iareo amy ndaty maro oy. Mbe nanagnanaka fiagna tsy ampeampe ka iareo naho le nampizara'e mpiana'e rey naho laha nikanjia an'Andrianagnahary. Le sambe nihinagna amizao indaty rey naho le sambe nivontsy, le mbe nahafeno harogne 7 ty namoriagna ze sisa tsy niritsy. Mone izao va'e ndaty 40 lahy ty teo. Zay vaho sambe nampolie aby ndaty rey. Le nijombotry amizao re miharo mpiana'e rey naho le nitoly adalimanote. Mangataky famantaragny ty Farisiana. Ie niavy ao iareo, namonjy azy sy Farisiana rey zay hirehaka ama. Nangataha iareo re hampiboaky famantaragny laha tan-dagnitsagny, hitsoha iareo hevetsy azy. Nifognagny amizao ty Jesoa. Ino koa? Hoa re. Angataha taranaky toagna famantaragna eo vao. Tovata anio. Hoa re. Taliliako nareo fa tsy hampiboaky famantaragna amareo raho. Le nibiogna amizao re, nijombotry ndraiky hitsaka andaferano raiky. Ty laro fampitomboa ty Farisiane naho i Heroda. Andra nihaligny mpianay Jesoa rey ay ty ninday mofo maro, fa mofo raiky avao ty tamy iareo am-pobotry ao. Le nafantopanto soa iareo. Mitaoa soa nareo. Hoa re. Ama ty laro fampitomboa mofo ty Farisiane naho ty Heroda. Le nifagnontany amizao iareo, fa va iareo tsy ninday mofo oy anoe Jesoa hoe izao. Ony iareo te mifagnontany hoe izao naho le nisaontsie. Inogne? Hoa re. Ivetsevetse areo ze tsy fanagna areo mofo zay io. Le mbe tsy rendre areo naho mbe tsy fanta areo avao vao. O toe mikitiky hoe io nareo. Manamaso tsy mahatrea, manantsofo tsy mahare. Mba behalegno inareo. Tamizaho nizara mofo 5 ho an'ondaty 500 lahy. Firy harogno ty namoria areo ty tsirie? 12 amby. Hoe iareo. Atamizaho nizara mofo 7 ho an'ondaty 400 lahy. Firy harogno ka ty namoria areo ty tsirie? 7. Hoe iareo. Akory. Hoe re. Le mbe tsy azo areo avao vao. Ndaty goa janga Jesoa e Betsaida ao. Ie niavy e Betsaida ao ty Jesoa, le nitohy amizao ty ndaty goa nentegna ama'eo, nihalaliagna ama'e ho tsapae. Rinae amy ty tagna i ndaty, nente alafe tanàgne iagny. Nandrorandrora'e ty maso, le nisavoe vaho nagnontonea amizay te misy raha trea. Nibeaky ndaty le niandra. Treako? Hoe re. Ty ndaty rerone, hoe hatay mandeha ty fagnenteako azy. Nisavoe ndraiky ty maso ndaty, naho le nibolanaka amizay, le nijehejehe aby ze raha nentea'e ndray lavitsy fa jangandre. Nampolie Jesoa re, le rinara. Ndra ty antanàgne roy? Hoa re. Kombagna. Miantoky ty Petera te norizan'Andrianagnahary ty Jesoa. Niavotse ka ty Jesoa naho i mpiana'e rey te teo, nanitsike ze tanàgne marine Sezarea i Filipo. Ie tan-dalagne ey iareo, nagnontonea i mpiana'e rey. Atao ndaty io ho ia o aho? Inao zao rehe, hoe ty ila'e, i Joany Mpampandro, i Elia, mpitoky hafa, hoe ka ty ila'e. Ay nareo! Hoa re. Atao'areo ia o aho? I Kristy norizan'Andrianagnahare. Hoe ty Petera. A le rinara'e mafe amy izao iareo tsy hagnombara aze ama' ondaty. Mitalily ty hijalea'e ty Jesoa. Namotots' amy izay le natalili' iereo te tsy mahay tsy hijale mafe ty tirin'olombelo, hitoa ty bein-tanàgne naho ty bein' naho ty mpahay lily, ho vonoegne, fe ie re ami'ty fahatelo andro'e hivagnombelogne. Le nivahabatsy ty nitalilia'e ty hoe izao. A le nalai Petera antolake re hokihoe ami'ty tsara natao. Nitolike ty Jesoa, nivazoho i mpiana'e rey, le nitrevoky Petera. Mba farako aty re Andrebolisy. Hoa re. Tsy lan'Andrianagnahare zo azo zao fa safirin'olombelogno. Ty fagnorihagn'i Jesoa. Nikanjie Jesoa amizao i ndaty maro io naho i mpiana'e rey. Naho ao. Hoa re. Ty te hagnorikahy, asoa tsy hanao ty fiai'e andraketsy, fa mitarazoa hazon'ajaly le manonjohiza ahy amizay. Fa ze te hidiby fiaigne ho rereke, fa ze tsy mitary fiaigne naho ty amako naho ty talily soa ro ho velogno. Toy hatao ty ndaty ino ka ho aza ty mahazo ze kila raha naho tsy ho lanja? A ino ty hatakalo ondaty ty fiai'e? Fa ze megnatsa ahy naho ty tsarako miatreke ty taranake tsy mitary an'Andrianagnahare naho be haotagne toy, le himegnare ty rin'olombelogny ka naho fa avy re magnabasa agnate ty asin-drae, mindre amy ty anjely masigne. Toko fahasivy. Niova fagnova ty Jesoa. To vata anio, taliliako nareo, Hoe ty Jesoa. Fa ty ila'e ama inareo eto toagne, tsy hirangam-pate naho tsy le fa nahatrea ty fanjakan'Andriagnahare avy mandeondeogne he. Ie niafaky enegn'andro amizao ama nente i ty Petera naho i Jakoba vaho i Joany ho ama irery ambony ty vohitsy Abobey agny. Le niova miatriky iereo amizao ty fagnova. Nitosake ty sarimbo, le nifoty vata anio, mbe tsy nisy ndaty antane toy ho nahasasa lamba hoe izay. Niboaka amy iareo amizao ty razambe taolo, i Elia naho i Mosesy, nisaontsy amy Jesoa. Nirehaka amy Jesoa amizao ty Petera. Soa ho antika agnaty eto Andriatompo. Hoa re. Ah, hamboatse lampalampalay telo eto zahay. Ty raiky ho azo, ty raiky hoe Mosesy, vaho ty raiky hoe Elia. Fie ty nihanifa iareo naho ty nitaho iareo avao nanoa'e hoe izao. Niavy amizao ze rahogne zay nanarogny iareo, vaho nisy feo amizay ty lahatao nanao ty hoeke. Itoy ty anako tsy foen-troko tsanogno areo. Nindry amizay nitolitoliky iareo, fe tsy nahatrea ndaty hafa miareo eo naho tsy Jesoa avao. Naho fa nizotso lahate iareo, le rinara i mpiana'e rey tsy hitalily ndra miia ndra miia ty raha nitrea iareo naho mbe tsy mivagnombelogne ty tirin'olombelo. Le nitana iareo i hafatsey, fie nifagnontany avao iareo te, inogne zao nivagnombelogne zao? Le nagnontone iareo amizao re. Ino ty foto ty volagna ty mpahay lily, te nao ho avy he ty Elia, vao izay avy ty Mesia ao? E aza. Hoe ty Jesoa. Ho avy he re handamin-draha, vao zay avy ty Mesia. Fie akory itsara ty soratse masigne te inao hijale, hampisoagne naho hirihiagne ty tirin'olombelogney? Aia zao, taliliako nareo, fa niavy anio ty Elia, le natao iareo sararerake, fa toy izay ty voasoratse miomba azy. Ajaja voa ty tsipela tsy janga Jesoa. Naho fa niavy amy mpiana'e ila'e rey eo iareo, zoe'e iareo te samboria ondaty maro, naho le teo ka ty mpahay lily nifagnalalan-draha amy iareo. Vaho nahatalaky azy ndaty maro oy, le niendraky naho nifandrombake mbama'e mbeo hanalama azy. Le nagnontonea'e iareo. Inogne iaby Hoa re. zo raha tsarae'areo zao? Nivolagne ze ndaty raike zay ty am-po ndaty maro ao. Indesiko ama'o ey Ragnandria ty anako toy, fa tinambio-ndraha moagne. Naho fa manjeke re, ndra aia ndra aia, le mitafasitriky an-tane eo, mandoa vory. Mikodritokodritotsy iaby ty nife'e, le mijirigagne amy zay. Fa nanoako avao mpiana'o reo hagnafak' aze, fe tsy nahamete. Hagnavy aze i fikiti'areo izay. Hoa re. Ho hatraombiagne ty hiovako ama'areo eto? Ho hatraombiagne ty hahatantezako anareo? Ehento atoy izy izao. Le nentegne mbama'e mbeo i ajajay. Naho naheo i rahay te Jesoa, natangilihily i ajajay nahafantsy an-tany eo. Le natavalivaly nampandoa'e vory amizay. Nagnontone Jesoa amizao ty rae i ajajay toy. Namototsy ombiagne Hoa re. ty nahazoa azy. Hatra ty nihajaja. Hoa re. Matetiky re asitry agn'afo, an-drano, himateza. Anaho mba misy raha haio, iferinaigno zahay, rombaho. Naho misy raha haio e. Hoe ty Jesoa. Ama ze magnakim-po amin'Andriagnahary anio, tsy misy raha tsy hay atao ama'e zao. Le nihondrahondra amizao i rae ajajay. Magnankim-po ama'e no aho, fe i rombaho, fa mbe tsy loho magnankim-po soa. Naho niony Jesoa te samboria i ndaty maro i ajajay, le nendaha i kokolampogney. Raha raty fagnahy, moagna, naho karegny. Hoa re. Mandily azo raho. Isintaho ty zaza toy. Le ko balibalihe ka. Le nifaoka amizao i kokolampogney naho laha nampikontsiagny i ajajay naho nampitsimpatsimpaka azy. Le nijirigagne i ajajay, le fa natay maro efa ty fahitoa. Fie nirombahy Jesoa amity tagna'e re, natroa'e naho le nijalameatsy. Naho fa niavy an-tragno ao amizao re, le nagnontone mpiana'e rey antolaka. Nagnino zahay tsy nahamety azy eo? Hoe iareo. Tsy mety miakatse Hoa re. ty karaza hoe igne naho tsy ikanjiagnan'Andrianagnahary. Magnombara fagnindroe ty Jesoa te hijaly. Niavotse ka iareo teteo, le nanegnategna i Galilia, fa i tsy te Jesoa ho fanta ondaty. Fa hitsara eriky an-dalagne amy mpiana'e rey re, naho le ty hoe ty nisaontsy. Hatolotsy ty olombelogna amizay ty ten'olombelogna hamonoa azy. Anaho fa maty re, le hivagnombelogna indraike amy ty fahatelo andro. Fie le namoe iareo ty dika ze tsara zay, iareo ka tsy nahavany nagnontany azy. Ia ty bey? Le niavy a Kaferinaomy ao amizao iareo. Le vaho petaka an-tragno ao iareo, nagnontonea'e mpiana'e rey. Inogne Hoa re. raha nikabija'areo an-dalagne io? Tsy inko hoe iareo, fa toe ty ho bey amy iareo nifandiera'eo. Le niambesatsa amizao ty Jesoa, nikanjy iareo 12 lahy 2 amby hitsara'a. Naho misy Hoa re. te loha'e mihova ampara, le mihaondevo ty maro. Nampangalaka anakajaja amizao re, le notrogne ampagnivoa iareo eo. Naho misy Hoa re. manjiliky an-tragno anakajaja ho itony amy ty agnarako, le zaho zay ty azily. Naho misy manjiliky ahy, tsy zaho ty azily fa ty nagniraka ahy. Ze tsy mandrahambagna miomba. I eo amizao nitalily amy Jesoa ty Joany. Ompagnanatsy. Hoa re. Nahatry ndaty nandroaky kokolampogna amy ty hery ty tahina o zahay. Fa iry nara'ay fa ndaty tsy mpiamantikagna. Korara areo. Hoe ty Jesoa. Fa tsy hisy ndaty hanao raha hidabagna amy ty agnarako, naho le hagnaraty ahy aneny avao ka. Fa ze tsy mandrahambagna antikagna anio, miomba antikagna. Fa naho misy magnome rano hinomagna anareo amy ty maha Kristy anareo, tovata anio, taliliako nareo fa tsy mikalafo ty valesoa. Ty haratia ty hakeo. Naho ao ze hitaogna hanao raha mampanakakeo amin'Andrianagnahary, ndra ty raiky avao amy ty kelegna magnakimpo amako retoagna, ndra kitra androhizagna vato bey fandisana gn'ambozo ey, Vaho ajogna agnaty riakey. Anaho tagna'o raiky are ro hampanakakeo azo amin'Andrianagnahary, kitsiho agny, handrakitra erehe tokan-tagnagna toly amin'Andrianagnahary agny, ta ty ho voririky fa ie ho rerake andavaka tsikeokeoke misy afo tsy mety maty agny. Naho tombo raiky ro hampanakakeo azo amin'Andrianagnahary, tampaho agny, handrakitra erehe tokan-tomboke toly amin'Andrianagnahary agny, ta ty ho voririky fie reraka andavaka tsikeokeoka agny. Anaho maso raiky ro hampanakakeo azo amin'Andrianagnahary, apotiro agny, fandrakitra erehe toka maso toly amy ty fanjakan'Andrianagnahary agny, ta ty ho voririky fie rerake andavaky lalaky tsikeokeoka agny. Taena ty afo tsy mety maty naho iakara ty olatsy minihaniha. He aza, ty ho liovigny agn'afo anio kila ondaty manahaky ty atao o sira ao. Raha soa ny sira ao, fie naho namogny, hatao akory ty hagneregny indraiky ty tsiroe. Asamy managna sira nareo, mifandiova hakeo naho le mifankaia soa. Toko 40. Ty lia ty arivaly. Nagnavelo ty Jesoa teteo naho le nandoaka amy ty faritany Jodea andafy Jordany ey. Nivory ama'eo ka ndaty maro i naho le nanara manahaky toe fatao ey. Nihariny azy amizao ty farisiana ila. Ahitsoha iareo hevetsa aze, mintsy nagnontany aze iareo te mahazo magnarivaly vao ty lahilahy. Ino kao? Hoe ty Jesoa. Ty nandile Mosesy anareo. Nampanao taratasy Hoe iareo. ty Mosesy ho fikoiham-baly, le ariagna amizay ampelay. O tangingi areo avao anio. Hoare. Nagnome Mosesy zay io, fa tamy ty nifotoragna, lahilahy raiky naho ampela raiky avao ty namboarin'Andrianagnahary. Ala hienga rae, hienga reny ty ondaty hamonjy ty valy. Le tsy ndaty roe iareo fa vatagna raiky. Zay ty tsy maha ndaty roe iareo ka, fa nofo tsy raiky avao. Ara zay naharon'Andrianagnahary, tsy hay ondaty sarahigny. Naho fa niavy an-tragno iareo, le mbe nagnontone mpiana'e rey azy indraiky rahay. Zao anio, Hoare. zay ndaty magnary valy, vaho magnenga hafa, le mandika mandry ty taolo. Manao hoe zay ka, naho misy ampela mandeha lefa, vaho engay ndahy agny, le mandika mandry valy. Magnome asigny ty ajaja ty Jesoa. Nentegna ama'eo amizao ty anakajaja maromaro ho sampeza'e fitagny, fienen-dahy mpiana'e rey. Naho niony Jesoa ty hoe izao, le nivignera iareo. Adono, Hoare. o ajajareo hihova ambeto, ko tampihigny, fa ety hoe iareo ty fanjakan'Andrianagnahary. Tovata anio, taliako nareo, fa zay tsy hoe anakajaja te mandray ty fanjakan'Andrianagnahary, tsy izy likagny. Le tinotro amizao hoe ajajarey vaho nisampeza'e fitagna amizay, nitata'e. Ty raha boko fanagnagneo. Ie ho nagnavelo ty Jesoa, le nitohy amizao ty ndaty nisatrahasatraha lahatagny, nitongaleka olo ao hagnontany azy. O mpagnana tsy soa fagnahy. Hoare. Ino ty hataoko hahazoako zay ho havelogno tsy tampetampitsy amin'Andrianagnahary ao zao? Ino ano ho ahy soa fagnahy io? Hoe ty Jesoa. Raiky avao anio ty soa fagnahy, Andrianagnahary irery avao. Atoy fantao ty lily. Ko mamono ndaty, ko mila ty tsy valy, ko mangalatsy, ko manao vavolombelo mavandy, ko mikatramo, miasia ray, miasia reny. Hatra ty nihakediko raho mpagnanatsy. Hoe ndaty. Te fa nahambigny zao iaby. Nandrendreka azy amizao ty Jesoa naho le nitea azy. Raha raiky avao. Hoe re amizay. Ty tsy ampy amao. Ake rehe molia, avaroto ze kila raha anagnao. Vaho zarao ama ze misotro fa hanakajagna an-dagnitsagny rehe. Ia avy eo amizay, miavia toy ho amako. Anao fa nirey ty hoe izao, Le nifolaporo e, nimoremoretse nisintaka fa lako ty fanagna. Nivazoho ze teo aby amizao ty Jesoa, le nitsara amy ty mpiana. Mba sarotsy hoe ty mpagnarivo Hoa re. ty hiaviagna amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Latsa amizao i mpiana'e rey amy tsara'e manay zao. Inao ry longo. Hoe re indraike ka. Sarotsy anio ty hiaviagna amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Ndrambe mora aza ty hiziliha ty biby bey rameva amy ty anakiripinjaitsy ta ty hiavia ty mpagnarivo amy ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Le nanjagnate eo avao iareo, sambe latsa, naho le nifagnontany. Avao hi avao ty ho toly amizao ao. Narendry Jesoa iareo. Tsy hain'olombelogna atao zao. Hoa re. Fa hain'Andrianagnahary. Kila raha anio hain'Andrianagnahary atao. Aizao are. Hoe ty Petera. Izahay toa, nienga ze heny raha nanagna ay hagnorihagna azo le. Hi. Hoe ty Jesoa. Taliako vinareo. Tsy misy ndaty nienga tanàgna, rahalahy, rahavavy, reny, ray, anaky naho tonda, naho ty fitea ahy naho ty talily soa, tsy hahazo injato hoe amy ty havelogny henany toy, le tragno, rahalahy, rahavavy, reny, anaky naho tonda, miampy fiketrofagna ama izay. Vaho havelogny tsy tampetampitsy amin'Andrianagnahary ao afara izay. Aleho maro ty ny voaloha hanjary fara'e, ty ny fara'e hanjary voaloha. Agnombara fagnintelo ty Jesoa te hijaly. Andalagne amizao iareo homba Jerosalema eo. Le Jesoa ty nitari-dalagna. Le latsa avao i mpiana'e rey, fa ze ndaty hafa nagnoriky iareo niendraendra avao natahotsy. Nalay antolaka amizao iareo 12 amby hitalilia'e ty raha hiboaka. Homba Jerosalema eo ty tikagna toy. Hoa re. Ale hatolotse ho antagna ty beny mpisorogna naho ty mpahay lily ty tirindrombelo. Hatolo e ndaty hafa karazagna ho vonoegna. Ho tsikihe'e, handrora'e, ho kabokabohe'e jera, vaho haleta'e fiaigna le amy ty fahatelo andro ere hivagnombelogna amizay. Hataka atao ty anadahy Zebedeo. Avy amizao ty Jakoba naho i Joany anadahy Zebedeo namonje lahatsy Jesoa. O mpagnanatsy. Hoe iareo. Tea ay hatao ama ay ze raha angatahy ay zay. Ino kao? Hoa re. Ty tea areo hataoko ama areo. Mba mo toeragna ankaviao naho ankavanao eo zahay. Naho fa avy manjaka minday tany minday lagnitsy re. Hi. Hoe ty Jesoa. Tsy fanta areo ty raha angatahy areo. Tanta areo hao. Ty hinogna amy ty kopina jaly hinomako naho ty hijogna am-po ty fampijaliagna hatao ahy. Tante ay. Hoe iareo. Hoe ty Jesoa. Naho ty amy ty kope hinomako le hinoma areo vata. Ty fampijaliagna hatao ahy le hatao anareo ka. Fie naho ty ho ankaviako naho ty ho ankavanako eo, heity. Tsy tampako zay. Fa zay laha ty rae avao. Naharey amizao iareo 10 lahy ila naho le niboseky Jakoba naho Joany. Nikanjie Jesoa ho ama'e eo iareo. Fanta areo? Hoa re. Fa amy ty ndaty karazan-kafa, zay atao bey mandily. Zay mifehy misengy habey. Fa tsy ho hoe zay ty anareo. Fa zay te hatao bey mitaky. Zay te ho lily miambane mihandevo lahy. Fa toy ho izay ty itirin'olombelogna. Tsy niavy etoy ho tahigny, fa hitake, naho hahafoe ty fiaie ho loly ty maro. I Bartimeo goa te Jerikao. Niavy Jerikao ao amizao iareo. Ie niakatsy Jerikao miharo ty mpiana'e naho ndaty maro iareo. Ingo amizao ty Bartimeo anay Timeo ty dika. Goa mpangataka, mitsotaka agn'olon-dalagneo. Naho nire'e ty Jesoa ta Nazareta, le nitoka re. O Jesoa, foko i Davida, iferinaigno raho. Ndra maro ty nagnendaka azy hitsigna, fe eto lindray zay ty nagnonjona feo. Foko i Davida, iferinaigno raho. Nijihetsy amizao ty Jesoa. Tokavo atoy re. Hoa re. Le tinoka amy ty hoe zao i goay. Matokisa. Hoe iareo. Tsangana fa kanjie re. Natora amizao i lamba'e naho le niezagne re niheo mbamy Jesoa eo. Inogne? Hoe ty Jesoa. Ty tea'o hataoko amao? Ampahatriavy indraiky raho, Rabony. Hoe i goay. Akia mandena re. Hoe ty Jesoa. Fa ty fatokisa an'Andrianagnahare nahavotsotra azy io. Nindry amy igne le nibiaky indraiky maso'e naho le nagnoriky azy re. Toko 11. Avy a Jerosalema ao ty Jesoa. Naho fa narine Jerosalema ty ry Jesoa, fa tagnile Betfagea naho i Betania, tandrife vohin'Olive eo, nirahe amizao ty mpiana'e roe lahy. Akia nareo. Hoa re. Ho ama ty tanàgne tandrife antikagne roagney. Naho fa avy ey nareo, hanjo birika ana'e mirohy, mbe tsy nitongoa ondaty ndraike. Hahao areo re le roaho mbeto. Naho misy magnontany anareo te hahoa areo io, le anao ty hoe misy ilay Andriantompo azy, fa mbe hahere eto tsy ela avao. Nandeha amizao iareo naho le zoe iareo ty anam-birike mirohy agnilan-dalan-tragno mariny arabey, le nadray iareo. Nisy ondaty ty narine eo naho le nisy nagnontane iareo. Ino ty atao'areo toy? Hoe iareo. Hahoa areo anam-birike io, haha areo. Le i raha nahafa Jesoa ay ty natoy iareo aze naho le vinotsotsy iareo. Le rinoa iareo mbamy Jesoa eo i anam-birike ey, nisampeza iareo ty lamba iareo, naho le niambesatse eo amizao ty Jesoa. Le maro ty ndaty namelatsy ty lamba mbe i lalagney. Ty ila'e rankatae legne ty nifo mbe i olon-dalagney. Sambe nagnandriagna aze naho le nihorentsegna amizao ndra ty niaolo aze, ndra ty nanonjohy aze nanao ty hoeke. Soava Andrianagnahare. Tombo ty asy ty avy minday ty tahina i Andriatompo. Tombo ty asy ty fanjakagna avy hagneneky ty fanjaka i Davida raza'ay. Soava re Andrianagnahare, te andindimonignagny. Le nigodagna Jerosalema ao mizao ty Jesoa, naho le nanjoagna anjombaben'Andrianagnahare ao. Anaho fa sambe narendre soa iaby ty raha tao, le niakatse miharo iareo 12 lahy roe amby re ho Betania ey, fa nihariva i androy. Aviavy nafatsy. Ie nihamaraigny, nibalike boka Betania ey iareo naho le nimosaregny ty Jesoa te tan-dalagney. Nahatalake aviavy mandravegna amizao re naho le nitsile hitilika aze te mamoa. Fie naho fa niavy eo re le rave avao ty nizoe fa tsy sana aviavy te tamizay. Nafa amizao i aviavy. Zafe zanaky re, tsy hany ondaty voaka. Re mpiana'e rey ty hoe zao. Rinoe Jesoa ty mpivarotsy tagnanjombaben'Andrianagnahare. Niheregne Jerosalema ao mizao iareo. Niheo agnanjombaben'Andrianagnahare ao re, naho le rinoae ty mpivarotse naho ty mpivily tao, na tsiongantsionga ty latabem-panakalo vola naho ty fitoboha ty mpivarotse voromahilala, le tsy misy ndaty nivotsora'e hinday entagna manegnategna i anjombaben'Andrianagnahare. Zay re vaho nagnanatsy. Tsy voasoratse vao. Hoa re. Te hatao tragno fikanjiagna an'Andrianagnahare ho Ezekila karaza ondaty ty tragnoko. Inareo tolindra manao aze lakato fiatahan-kizo. Nirey ty beno mpisorogna naho ty mpahay lily ty hoe zao, naho le nikinia hamono aze iareo. Natahora iareo anirey fa sambe niehaka amy ty fagnanara indaty maro io. Iere nihariva amizao, niakatry ty Jesoa naho ty mpiana alafy tanàgna iagny. Maty aviavy nafatse. Ie ny maraindraigny, nandriogny marine ty misy aviavy nafatse iareo, naho le naheo mpiana'e rey te le nimaike hatramy ty vaha i hatae. Hehaky raby. Hoe ty Petera nahatiahy tsara i Jesoa ay. Maiky mitsirikankagny aviavy nafa'oy. Matokisan'Andrianagnahary. Hoe ty Jesoa. Tovata anio, taliliako nareo, naho misy ndaty mivolagna amy ty vohitsy ty te miongaha re misese andriakagny, naho le tsy mivasavasa antroka re te le ho tovata ty raha vinola, le toe ho lefe zay. Izay anio anoko zao te ndra ino gnino ngatahy areo amin'Andrianagnahary, le atokiso te fa azo areo zay, Atoy le homegna anareo vata. Fie naho mitsangagna hikaiky an'Andrianagnahary nareo, eo vao mahatiaro te misy helo'areo ama'ondaty, mifà ama'e he hifà ty Rae an-dagnitsy ao ama'areo ka. Ia ty nagnomey lily Jesoa? Niheregny indraike Jerosalema ao ka iareo. Nisariosario amy anjombaben'Andrianagnahare eo ty Jesoa, naho le niharenea ty bey mpisorogne naho ty mpahay lily vaho ty ben-tanàgna. Lily manao akore? Hoe iareo. Ente o manao raha ao. Ia nagnory azo anoa o hoe io? Hagnonteneako ka anareo. Hoe ty Jesoa. Tohigno areo raho, fa hambarako anareo ty nagnory ahy anoako izao. Boakaia vigny ty fampandro natao i Joany? Boaka an-dagnitsy ao vao ke aman'olombelogno? Tohigno areo raho. Nisafiry amizao iareo. Naho ataontika boaka an-dagnitsy agne, hagnontenea tika te inogne tsy niantofa'areo azy eo. Fa ie naho ataontika agne boaka aman'olombelogne ka, manahira ty ndaty maro toagne fa miantoke te mpitoky vata ty Joany. Ale ty hoe ty natao iareo. Tsy fanta'ay. Izaho ka? Hoe ty Jesoa. Tsy rehaky te ia ty nagnory ahy hanao hoe io. Toko faha-12. Fagnoharagna miomba ty mpamboly voaloboky tserehigny. Le nandrazagna amiareo ka ty Jesoa. Teo Hoare. ty ndaty namboly voaloboky. Nifahera'e natao arikatoky tanem-boaloboky ey. Nihali'e lavaky hameahany ty voa'e vaho namboara tragno abo hiambenagna azy. Nafondro amy ty mpamboly voaloboky amizao naho le nitaveagny lavitsy re. Ie niavy ty nihamasy voaloboky ey ama nagniraka jalahy raiky re halaky ty anjara. Ndra nivovoay mpamboly rey irakey, trinabotrabo le nampolie hara. Mbe nagniraka jalahy raiky hafa ka re. Fie vinango ireo jera amy ty loha ka naho nisalare. Le mbe nagniraka jalahy raiky fagnintelo ere. Naho le naleta ireo fiaigny. Mbe nagniraha e maromaro avao. Fie ty ila'e linafa iareo, ty ila'e vinono. Ia re manao igny ama mbeo ty ana tsy foentroe naho le niraha afara fa inao ho are hiheve iareo. Andra ty hoe ty natao i mpamboly rey. Inty mpandova ay. Andao vonoentika le hivarigna amantika gny lova ao. Nivovoa iareo amy ty hoe zao re, vinono vaho natora alafin-tondagna. Ahe ty hatao i tompom-boaloboky ey. Ho avy re, ho zamane i mpamboly rey, le hafondro ama ndaty hafa amizay i tanem-boaloboky ey. Ataoko fa vinaky areo soratsy masigny manao ty hoekey, ty vatonareo ty mpamboa tragno ro nanjary zorom-bato. Asa Andriantompo zao noho le mahalatsa antikagna. Te ho nitsepaka azy amizao ny iareo, fa nifanta te iareo vandrivandriagna amy fagnoharagne io, fe ie vaho natahora iareo ndaty maro io. Le nisintaky iareo, nengà eo ty Jesoa. Loakaratsy hoy Sezara. Nisy farisiane naho herodiane nirahe gny hamandriky Jesoa amy ty tsara. Ie niavy eo iareo nagnontany. O mpagnanatsy. Hoe iareo. Fanta'ay ny hezay, fa ndaty mivola ty marigny. Tsy mety ho veoveo ndaty, naho toe tsy mifily volondaty. Fa magnanatsy ty lalagna, atoron'Andriagnahary tandrify ty marigny. Aizao are, azo atao vao, ke tsy azo atao, ty mandoa karatsy hoe Sezara mpanjakabe? Handoa vao zahay, ke tsy handoa? Aony ty fanoagna piso magnajahoho avao io naho le ty hoe ty natoy. Tiae tsy ho areo hevitsy ahy io. E indesy vola vidiny raiky atoy raho, henteako. Nindaisagny raiky re. Sary ia, no hagnara ia ty etiagna. Hoare. Ei Sezara. Hoe iareo. Naho zay are? Hoe ty Jesoa. Aloha hoe Sezara zay Sezara, ho an'Andriagnahary zay n'Andrianagnahary. Vaho nanjagna'e eo avao iareo nilatsan-draha. Ty fivagnonan-ko velogno. Niavy amy izao ka ty Sadoseana, ndaty mandietse te mbe hitambelogne ty fa nivilasy, naho le nagnontany aze. Ompagnana aze. Hoe iareo. Mosesy zay anio nagnomey lily antikagna, fa naho misy ndaty maty tsy niteraky fa inenga valy, le ty rahalahy ty manjiliky ramavoigney, hanagna i nimotsoy tiry. Ateo ty ndaty firahalahia fitolahy. Nangala-baly ty zoky ndaty noho le nimaty tsy niteraky. Le nanjiliky ty nanonjohy azy, fa ie le mbe nimaty tsy niteraky avao ka. Nanao izay ka fahatelo. Le samby nanao izay aby iareo fitolahy, fa i tsy nisy niteraky. I nimaty aby iareo, nimaty ka i ampelay. Anao fa amy zo fivagnonan-ko velogno zao are, ia ty ho tompom-baly amy iareo, fa toy fa nivaly ampelay aby iareo fitolahy. Talo anareo zao, Hoe ty Jesoa. morogna anareo ty soratse masigny naho ty herin'Andrianagnahary. Naho fa hivagnombelogno iaby ty nivilasy ampara agny, tsy misy magnenga valy naho engain-dahy zao ka, fa sambe hanahake ty anjely an-dagnitsy agny. Aty amate ie hivagnombelogno ty nivilasy, tsy vinaky areo ampo boky Mosesy ao vao ty tantara irongogny nitsara an'Andrianagnahary ama'ey. Ty hoy natao ey, zaho ty Andrianagnahary Abrahama, Andrianagnahary Isaka, Andrianagnahary Jakoba. Atsy Andrianagnahary ty maty re zany, fa ety velogno. Le vata talo anareo zao. Ty voaloha ty lily. Nisy mpahay lily nahare iareo mifandietsey, naho nahatrea ty hilala i Jesoa misaontsy, niharine hagnontany aze ka. Ino ty? Hoare? Voaloha amy ty lily aby. Ie zao. Hoe ty Jesoa. Ty voaloha e le itoy. Mitsanogna re Israely. I Andriantompo Andrianagnahary antika irery avao ro Andriantompo. Aleteao ty Andriantompo Andrianagnahary o, andreo fo vata, ampahavio ampiagne vata, vetsevetse lomognandro, le imaneo soa vata. Intoy ty faharoe, teao ty longo ampanahafo ty vatao. Tsy misy ka lily mbe handako ireo. Soa azo ampagnanatsy. Hoe mpahay lily. To ty azo naho mitsara ty raiky avao ty Andrianagnahary, le tsy misy hafa-tsy ie. Atite azy amy ty fontegna gny vata'e, mampiavy azy ampiaintegna gny vata'e, mivetsevetse azy lomognandro, naho mimany azy soa vata'e, manao izay ty tea longo ampanahafigny ty vatantegnany, le soa mandako sorogny tenoigny naho kila sorogny. Niony Jesoa te soa ty natoy e naho le ty hoe ty natao ama. Tsy lavitse ty fanjakan'Andrianagnahary re. Le lia tsy nisy ndaty nahavany nagnontany aze ka. Foky Davida avao ty Kristy. Le mbe nimany fagnanaragna agnanjomba ben'Andrianagnahary ao avao ty Jesoa, naho le ty hoe ty nitsara. Ty aia ivolagna ty mpahay lily te foky Davida mpanjaka ty Kristy io. Toe le fagnova i Davida anio ro nampisaontsia ty fagnahy masigny naho le nanao ty hoe ke nisaontsy tamandragnandria mpanjakako ty Andriantompo te toboha ankavanako etoa ndrehe handigny ty hanaoko ty fahavalo ho fandiantombo. Naho i are atao i Davida ragnandria mpanjaka, ino ty hahafoko azy? Le nimamimamy avao i ndaty maro i te nitsanogna azy. Injay Jesoa ty mpahay lily. Zaho ka ty nitsara tamia nagnanatsy. Manoa soa nareo amy ty mpahay lily. Fa tea misariosario, miengy voa ty akanjo lava reo. Tsy mahay avao naho fahasalamaina ankianjay. Manao ty hahazoa fitobohagna aolo ey te agnanjoman'Andriagnahary ao naho amy ty tragno fanoagna fihinanam-be. Mony zao mikimokimoky ty vantotse mivey vatagna. Ndre sary manao vavaky lavabe tsy avy ampiaigny. Ho mafy any ty raha hazo rireo. Rakitsy natao ty rakemba mivey vatagna. Nitandrife raha fampijognan-draketse ey any ty niambesara i Jesoa, naho le narendre ty fampijogna ndaty maro i raketse. Le maro amizao ty mpagnarivo nagnobogna volabe. Le niavy ka atraka mba mivey vatagna, nampijogne torotoro roe kea ty bogady roe varagna. Nikanjie amizao i mpiana'e rey. Hehak! Hoare. Tovata anio taliliako nareo, fa ty rakemba mivey vatagna misotry roy, ty nampijogne bey, tama ze nampijogna ambatao iaby zay. O maro anio nampijogne ty tsiri'e, fa ty azy, ie fa misotry mbe nampigirigny ze kele nanagna etavako ho niveloma. Toko faha-33. Ty farandro. Niakatsy boaka agn'anjombaben'Andrianagnahare amizao ty ry Jesoa, naho le nisy mpiana'e raike nivolagna ama. Ehaky mpagnanatsy, e mba vazohory e. Vato zao, tragno zao. Rendreo soa re. Hoy ty Jesoa. Ty tragno jabajaba rerona anio, ihomakomaka tsy hisy vato ifanongoa eo ka. Anaho nitobe vohin'olive eo iareo, tandrife i anjombaben'Andrianagnahare ey, avy ty ry Petera amin-dry Jakoba, i Joany naho i Andire hagnontany azy antolaka. Ambarao anay Hoe iareo. ty iavia izao naho ty famantara te fa marine ho avy. Ale nisaontsy amizao ty Jesoa. Asoa nareo. Hoare. Tsy ho azo fagnahigna. Ho maro anio ty ho avy hieva ty agnarako. Samby hivolagna te, Ie raho, naho le ho maro ty ho voafita. Naho fa maharey nareo te misy aly naho laholahon'aly, ko mitsimboetsy nareo, fa raha toe ho avy zay. Fie mbe tsy zay ty farandro. Toe le hisy firenegna hanafiky firenegna, fanjakagna hanafiky fanjakagna. Le hisy horohoron-tany naho mosary be handramban-tany. Leo famotora rarim-pitsongo ty tane toy iaby zao. Amitaoa soa nareo. Hatao zakan-drazagna nareo. Ho trapotrabohigna jera ampoty anjomban'Andrianagnahary ao. Ho tarihigna ambazaha, hampizakagna mpanjaka, naho ty maha mpianako anareo avao. Soa te vavolombeloko miatriky iareo. Fa toe ho tseizigny tokaya tokaya he anio ty talily soa. Anao fa tantaligny ho zakaigna nareo, ko mioremegny miaolo ty hatoy areo. Fa ambarao avao ze omegna anareo eo naho eo, fa tsy nareo hirehaka eo fa ty fagnahy masigna. Le hisy ndaty hampamono ty rahalahy niharo ray niharo reny ama. Hisy rae hampamono anaky. Hisy anaky hagnoho-doza hampamono ray hampamono reny. Samby halaignanareo iaby zeo ndaty, atao taly ity agnarako. Fie ze tratsampara ro ho tradrombaky. Ho avy ty andro, hahatrava areo ty mpagnoho-doza tsy hita an-tany toy indraiky, mijohagna amy ty tsy mpisy azy. Mandineha soa ze maharey zao. Aty ndaty era ty faritany Jodea, samby milaisa ambohitsey. Ze mitofa ambony tafotragno, ko mizotso halaky raha an-tragno ao ka. Ze antonda agny, ko mibaliky an-tanàgna agny, halaky ty lamba ka. Ho loza any ty hahazo ty mivesatsy naho ty mitahia amy ze andro zay. Amy halalia amin'Andrianagnahary nareo, tsy hiavia izao asotry sanerek. Fa maze andro zay, hizotso ze hasahiram-be zay. Hasahiragna mbe lia ho nisy laha tamy ty namboaran'Andrianagnahary ze kila raha le hatra andrakenana. Le tsy hisy ka ty hasahiragna hoe afara izay agny. Na tsy nifohezy Andriantompo aza ze andro zay, toe le tsy ho nisy aigny niviogne, fie ao ty ndaty jinoboe ho azy naho le nifoheze ze andro zay. Anao misy mitalily ama areo te inty i Kristy, indroy Kristy, ko miantoky nareo. Ho maro anio ty hieva ho Kristy naho mpitoky hanao raha idabagna naho iveregnagna hahatalo ndaty, ndra ty jinobon'Andrianagnahary aza naho nimete. Amitaoa soa nareo, fa nahare nareo zay. Afara ze andro zay, hindra ty hasahiragna, fa hihamaiegny i androy, ho lompy i volagney. Hihorodoboky iaby laha tan-dagnitsey o vasiagneo, vaho handrihindrihigne ty an-dagnitsagny. Le ho talake amizay ty tirin'olombelogne hiriky lahatagny am-porahogne minday hery naho asigne. Le hirahe ty anjely hamory ty jinobo era ty zoron-tane valo, laha tamy ty fara ty tane toka amy ty fara ty lagnitsy. Alao ohatse o aviavy io. Naho fa mitaroky ty rae vaho miboa-draviny re, fanta'areo fa ho avy zay ty lohataogna. Ara ho heniky zay nareo o. Naho fa miboaky iaby ty hoe izao, fantaro fa marine zay ty tirin'olombelogno, fa andalan-tragno eo aza. Tovata anio, taliliako nareo, fa mbe tsy ho lany ty taranake toy te fa hiboaky iaby zao. Ho levogny ty tane naho ty lagnitsy, fa ty tsarako tsy ho levogny ndra ombiagny ndra ombiagny. Fe tsy hisy hahafantatsy ty andro naho ty sahy ponahy zao, ndra anjely an-dagnitsy ao, ndra ty anaky, naho tsy ty Ray avao. Amiambena are nareo, ko miroro, fa tsy fanta'areo ty fotoan'andro. Ho henaky zo ndaty nandeha lavitsy zao zay. Nengae tragno ey, nato ama ty mpiasa e hagnalahala azy, samby nitoroa ty asa hatao, le tsy nampiroroe ty mpiambiny. Amiambena nareo, fa tsy fanta'areo te ombiagna amy te ombiagna ty hiavia ty tompo-tragno, ndra takariva, ndra vaka miraligny, ndra mikekeo akoho, ndra maraindraigny. Tsy mone hifoneke tampoka avao re, vaho manjo anareo miroro. Azo tsarako ama'areo zao, le tsaraiko amy ze kila ndaty iaby ka. Miambena. Toko 44. Kominty hamonoagny Jesoa. 2 andro amizao ty sisa le ho avy ty sorombe pasika naho ty mofo tsy milaro fampitomboagna. Nifagnitekiteka amizao ty beno mpisorogna naho ty mpahay lily hitsepaka ampitaky Jesoa hamonoagna azy. Fie inao. Hoe iareo. Tsy hatao ama ty fete tsy mone hitsiboro eo ndaty. Fanavonatsoliky Jesoa te Betania ao. Naho fa nikama amy Simona nivoa ty angamae Betania ao ty Jesoa, avy amizao ty ampela ninday sy niharagna feno solimagnitsy anara-dariry elafovily. Finoy i fitavonagne naho le naily agnambone Jesoa ey solikey. Nisy amizao ty niboseke naho le nifanao ty hoeke. Ty raha rojoiagna avao i solimagnitsy ey. Tsy ndrakitra i navily, ho nahazoagna vola tsy tafotofoto, ho nimegny ty mahatra. Le niboseha iareo i ampelay. Adona avao re. Hoe ty Jesoa. Tiae aloha areo tignake tsy bore areo azy eo. Hasoa atao ahy zao. Ze mahatra zao anio, toy hisy lomognandro ama areo eo, naho te areo ty hanao hasoa ama e. Fizaho, tsy ho ama areo eto inainay. Ty kely mba nivita e, natao amako zay, ho lofo ahy. Tovata anio, taliliako nareo, fa ama ze kila tane agnombaragna ty talily soa toy, le ho azo rehaka ka ty raha natao amako. Ah, te hiagna azy. Nifotitsy Jesoa ty Jodasy. Nandeha amizao ty Jodasy Iskariota, raiky amy iareo 12 lahy 2 amby, hilahatsy amy ty beno mpisorogno miomba ty hanolora iareo Jesoa. Naho naharey hoe zao iareo, le tsy nahay avao le nampitamafa hagnomey vola azy. Le pinay Jodasy amizao ty hevetsy hahazoagny Jesoa. Fagnalankagna ty mahakama Pasika. Tamy ty andro voaloha amy ty fete ty mofo tsy milaro fampitomboagna, andro famonoagna ty anakagnondry Pasika, nagnontany Jesoa mpiana'e rey nanao ty hoeke. Ay ampagnanatsy, ty tea'o hagnalankagna ay ty mahakama Pasika ho azo. Nagniraha 2 lahy amizao mpiana'e rey. Akia nareo. Ho are. Mihova mba an-tanàgna eo, fa ho tendriky ndaty minday rano an-tsiny. Magnoriha azy nareo, ama ze tragno iziliha, rehafo areo i tompo-tragno io, ano ty hoeke. Nampagnontany azy ty mpagnanatsy te, aia ty hihinanako Pasika miharo amy ty mpianako. Le ho toroa tragno ambony rihagna nareo. Tragno mangadagadagna io, fa vory haraotsy. Ao nareo te magnalankagna azy. Nandeha amizao i mpiana'e rey mba an-tanàgna eo, le zoe iareo ao aby raha tsy nare Jesoa ay, naho le nagnalankagna ty mahakama Pasiky iareo. Ty mahakama Pasiky. Ie nihariva amizao ama, niavy ty Jesoa naho iareo folo lahy roe amby. Naho fa nikama iareo le nitsara ty Jesoa. Tovata anio taliliako nareo, fa ty raiky ama'areo toagna ifototsahy. Raiky miharo fihinagna amako eto zay. Nifolapo iareo naho nare hoe zao i, naho le nifandimbe nagnontany azy. Zaho izay. Raiky ama'areo folo lahy roa amby. Hoare. Ze mindra amako mampijogna ty tagna ampo fingao. Eny io aza. Toe le ho lasagna ty tirin'olombelo magnoriky zay voasoratsy. Fie loza hoe ze ndaty hanolotsa azy. Ndra kitra tsy nateraky ze ndaty zay. Agnate ty nikama amizao iareo naho le nandray mofo ty Jesoa, nikanjany Andrianagnahary re, le vinakivaky vaho natolo impiana'e rey. Ao. Hoare. Samby mandraisa, fa vatako toy. Ie nivita igny rina'e ka ty kopy misy divay. Nikanjany Andrianagnahary indraiky re, le natolo impiana'e rey naho le samby ninogny iareo. Lioko toy. Hoare. Lio mpanetiky amin'Andrianagnahary, hailigny hoe ty maro. Tovata anio, taliliako nareo, fa tsy hinogny divay zafe zanaky raho. Hatra ty avia ty andro, hinomako ty vao, ama ty fanjakan'Andrianagnahary ao. Ambara Jesoa te hanao jeby azy ty Petera. Naho fa nivita iareo hira ty salamo, le niavotsy iareo hoe vohin'oliva agny. Ie niavy ao iareo, le ty hoe ty natao Jesoa. Hipotaka ahy iaby nareo, fa toy izao ty voasoratsy. Ho jeraiko ty mpiarak'andro, naho le hiparatsiaky ty agnondry. Fie nafa mivagnombelogny raho, le hiaolo anareo e Galilea agny. Ndra ele hipotaky iaby maro. Hoe ty Petera. Izaho tsy hipotaka azo. Tovata anio, taliliako rehe. Hoe ty Jesoa. Anito haligna avao, mbe tsy kekeo fagnindroe ty akoho, le fa intelo hanao jeby ahy rehe. Foenao vata. Hoe ty Petera. Ndra ele hinday ty fiaiko tsy hipotaka azo raho. Le samby nivolagny hoe izay iaby iareo. Te Getsemane ao ty ry Jesoa. Le nagnavelo amizao iareo teteo le niheo amizay tonda tao Getsemania zay ao. Eto he nareo. Hoe ty Jesoa tamy mpiana'e rey. Fa handeha hisafiry amin'ny Andriagnahary raho. Le nente'e ho ama'e ty Petera naho i Jakoba vaho i Joany, le teo amizay re namototse nioremegne nitsotseke. Milibetsy. Hoare. Zo fiaiko zao. Le hoe ho rifitsy. Etoa nareo, le ko miroro he? Nisitsitsy amizao re, nihohoka an-tany eo vaho nihalaly amin'Andrianagnahary mba tsy hanjo azy izy fijaliagna izay. O aba. Hoare. Hay o iaby any ze kila raha, ara alaviro ahy ty kopena jaly toy. Fitsy ty zotoko any ty horihigny faty azo. Nibalika amy mpiana'e rey eo re, naho zoe tele mipoke ty roro iareo. Akory aho Simona? Hoe re tamy Petera. Miroro viheo. Le tsy nitante eo ragna ty handigny lera raiky? Amy ambena nareo. Mihalalia amin'Andriagnahary, tsy mony hivarigna amy ty raty. Ndra i le te hahery anio ty ampiaignao, nofotseo raha tsy mahasakagna. Le nagnavelo indraiky re nihalaly amin'Andrianagnahary naho le mbe tsara eteo ia avao ty nampoly. Nibalika amizao re, naho le zoe tele miempoempo ty roro iareo fa navesatsy ty maso. Le tsy nitre iareo ty hatoigny azy. Ie re nibalike fagnintelo ama. Niroro amizay. Hoare. Nitofà. Soa henane zay. Avy ty sa. Hatolotsy ty beha tagny amizay ty tirin'olombelogno. Tsangana, andao tika. Fa mariny zay lahy hanolotsa ahy. Ty nisamboragny Jesoa. Mbe mitsara hoe izao ty Jesoa, Nisodake lahatagny ty Jodasy, raiky amy iareo folo lahy roe amby, mitarike ondaty maro sambe voa ty mesobey naho ty boda aby, nirahe ty bey no mpisorogne naho ty mpahay lily vaho ty ben-tanàgna. Fa nagnomey kosiny iareo ty lahy nifotetse aze toy. Ze orofako, Hoa re. Ty ie. Tsepaho le ndeso anoso ambegne. Vaho niavy re le nivotraka amy Jesoa. Raby. Hoa re. Le pinio eo roko. Le tsinepa ilahy maro ity Jesoa, le nazi. Nanarike mesobey amizay ty raiky amy mpianay Jesoa rey. Finira aze ty jalahy mpisorombey raike le nihifiky roy tsofy aila. Ndrakitra eragnanareo? Hoe ty Jesoa tamy iareo. Ty hitsepaky dahalo ty hitsepak' ahy, naho le voa ty mesobey naho ty boda ho itoagna. Toe niharo ama' areo lomognandro avao raho, nagnanatse agn'anjombaben'Andrianagnahare ao, naho i tsy tsinepa' areo. F'ie ty ilefea ty Soratse Masigne iaby izao. Le sambe niparatsake ty lay nienga aze aby mpiana'e rey. Nisy ajalahy raike zay nanao hagnorikorika aze, anakasalampigna avao ty tagnonofo. Tsy nepake ka re, fa ie naboly i lamba'ey, naho le nivongaritsy ty lay tsy andamba re. Zakagny ty Jesoa. Nitantaliagna amizao ty Jesoa, nazoa amy mpisorombey ao. Le vory ao amizay aby ty bey no mpisorogny, ty mpahay lily naho ty ben-tanàgna. Nanao orikomango avao ty Petera naho le nizilika an-kiririsa i lampa mpisorombey ao. Le teo re niharo famindro amy mpitake lampa rey. Teo amizao ty bey no mpisorogna naho ty mpizaka, vory ambone vory ambane nipay ty raha hatao taly ty hamonoagna azy, fe tsy nahatrea. Toe le nimaro amy iareo ty namorimbande, fa ie vaho tsy nifanandrife ty reha. Nisy amizao ty nitsangana nirehake te, inao nahare azy nisaontsy nanao ty hoeke. Horotsahako ty anjombaben'Andrianagnahary namboarin'olombelogny toy. I afaky 3 andro, hampijahagny hafa tsy nataon'olombelogny raho. Fiendray zao tsy nifanandrife ty reha. Ale nitsangana miatriky mpizaka rey amizao mpisorombey nagnontany Jesoa. Akory ihe vao tsy manoigny eo? Hoa re. Inogne iaby zeo raha nesefa ondaty io azo zao? Le fianjy Jesoa avao ro fianjy. Le mbe nagnontany azy ndraiky mpisorombey. Ihe vao. Hoa re. O Kristy anaty masigny zao? Ie raho. Hoe ty Jesoa. Aleho treareo, ty tenerombelogny toboka ankavanan'Andrianagnahary eo, hiriky lahatagna, amporahogny boaka an-dagnitsy ao. Le kinodria mpisorombey amizao i akanjo'ey. Mbe inogne ty paiantika vavolombelogno? Hoa re. Rey areo zay ty hatera'an'Andrianagnahary. He ty safiry areo. Le sambe nihorentsegny iareo ty vonoagna ty fagneva. Le nisy amizao ty nandrora ama, ty nanarogny lamba ty lahara, ty namoy komondro azy, le nitsikika azy te. E fantaro te ia ty nanao azo. Le sambe nanarateaka azy aby mpitake lampa rey. Nanao jeby Jesoa ty Petera. Tamia tambany ankiririse eo ty Petera, intoy amizao ty raiky amy ty anakampata mpisorombey. Aheo ety Petera te mamindro eo naho le narendre. Mpiama i Jesoa ante Nazarete ka rehe. Hoa re. Nanda amizao ty Petera. Tsy fantako zao eny. Hoa re. Tsy rendreko raha rehafeo zao. Le niakatsy amizao re andalambe igny eo, le nisy akoho nikekeo. Naheo i anakampatagney rey te inge naho le vinola indraike natalily ze teo aby. Indroy ka Hoa re. ty ndaty tamae. Le mbe nanda indraike ty Petera. Ie nindraindraike, nivontsagna nandreherehe azy aby ze teo. Tovata e. Hoe iareo. Tamae re. Ihe ka to ente Galilea. Le nisangy amizao ty Petera nifanta mafy. Tsy fantako. Hoa re. Zeo ndaty safane areo zao. Nindry amizay nikekeo fagnindroe e akohoy. Eo vaho nitiahy Petera tsy are Jesoa nanao ty hoekey. Mbe tsy hikekeo fagnindroe e ty akoho te fa intelo hanao jebe ahy re. Le niakatsy malaky amizao re nitorotoro ty tagny. Toko faha-15 amby. Miatriky Pilato ty Jesoa. Ie ny maraindraigny nifagnitekiteky ty bey no mpisorogny miharo amy ty ben-tanàgna, ty mpahay lily naho ty mpizaka vory ambony ambany. Rinohy amizao ty Jesoa, Le tinantaly mbamy Pilato governera romana mbeo. Nagnontane Pilato re. Mpanjaka ty Jody viheo. Hoa re. Asa rehe. Hoe ty Jesoa. Le maro amizao ty raha nitana ty beny mpisorogna azy. Nagnontane Pilato indraiky re. Akory le tsy manoigny eo. Hoa re. Iaby an'izao ty raha hitanareo azo. Fa ile fianjy Jesoa ay avao ro fianjy naho le nilatsa ty Pilato. Isampete hoe izao, toe lily Pilato ty mamototse ze gadra raiky angatahegna ama. A nisy gadra raiky atao i Barabasy zay niharo hagadragna amy ty tama'e namono ndaty tamy ty korontagna natao iareo. Le namonje Pilato amizao i fokonologney hangataky famotsoragne toe fatao'e. No areo vao. Hoe ty Pilato. Naho votsorako ty mpanjaka ty Jody toy. Toe fanta aza ty falaimbintagna avao i tana ty beny mpisorogny i Jesoa ao. Le nitaena ty beny mpisorogny ndaty maro i hangataka ty hamotsoragny Barabasy. Le mbe nagnontany indraiky ty Pilato. Avao hataoko akory. Hoa re. Tinao mpanjaka areo toy. Naho le samby nihorentsegny indraiky ireo nanao ty hoeky. Peo amy ty hazo najaly. Inogne loatsy raha raty natao eo. Hoe ty Pilato. Fiely ndra nifagnindra iareo naho le nagnonjompeo iareo. Peo amy ty hazo najaly. Hoe iareo. Ate hamalefale iareo ty Pilato naho le vinotso ty Barabasy. Fa i Jesoa ro natolo e ho pegna ankazo najaly naho fa laha natao sarareraka. Tsikihigny ty Jesoa. Nitantalia ty maramila ho ampo lampa ao ty Jesoa amy ty toeragna toe fizaka ty gouverneur eo. Naho le kinoike ho vory eo aby ty maramila isan'afo e hitsikiky azy. Le kinopa iareo sarimbo mena amizao re vaho sinabaka iareo fatiky rinandragny ty ambone. Le sinalama iareo amizao. Salama ty mpanjaka ty Jode. Finoifo iareo jerabararata ty ambone e vaho nandrora nanongaleha aolo ao inao ho fiasiagna azy. Naho fa nivita iareo ty tsikika azy, naboly iareo i sarimbo menay, naheregna ama i toe sarimbo ey. Le nente iareo niakatsa amizay re ho pehegna amy ty hazo najaly. Ty nipehagny Jesoa ankazo najaly. I andalagna mizao iareo, ndra nitendreke ze ndaty nte-Siriana atao Simona ray Aleksandra naho i Rofosy zay. Fiboa antonda o ndaty io naho le natao iareo terebohike hinday hazo najaly Jesoa ay. Le nente iareo ty Jesoa ho Gologota agny, ankarandoha ty dika. Naho fa niavy ao ty Jesoa, nime iareo aoly divay milaro miora, fie tsy nipaoka. Le pineka mihazo najaly amizao re. Le nifanjara iareo i sarimbo ey, nifanoa iareo mena mahazo hahafantaragna ty samby ho anjara iareo. Tamy ty 9 maraindraigny ty nipeha iareo azy. Le sinoratseo amizay ty foto ty namonoagna azy, mpanjaka ty Jody. Nisy dahalo roe lahy ka, tankavana naho tankavia eo, nindre pineka ama. Le lefy amizay soratse masigny manao ty hoekey, naharo amy ty ndaty raty re. Samby nanivetive azy aby zay nandriogne tey, niadognadogna le nanao ty hoeky. Eo hisy azy. Ihe naho handrotsake ty anjobabe n'Andrianagnahary naho hampitroatsa azy agnate ty 3 andro zao. A mamotsora vatagna arerehe, mizotsoa laha tambone hazo najaly ey. Samby nitsikika azy hoe zay aby ka ty beny mpisorogna naho ty mpahay lily naho le nifanalily te. Ty ndaty hafa vinotso e, ie ty vata e vaho tsy hay votsoragna. A mizotsoa laha tey are naho toe Kristy norizan'Andrianagnahary, mpanjaka Israely, hotrea maso ay hiantofa ay. Le nanirike hoe zay ka ay lahy nindre pineka ama'e rey. Nitsaty Jesoa. Ie le raha tsingilingiliegna ma nihohoke ze ie mbe nandrembantane zay. Le tsy nibeaka naho tsy tamy 3 folakandro. Tamy ze lera zay nikanjy mafe ty Jesoa. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Zao ty dika. Andrianagnahareko, Andrianagnahareko, nagnino eo aho lefoeo. Naho naharey hoe zao ity le tondaty teo, le nanao ty hoeky. Inao ie mitoreo amy Elia. Le nisy raiky nihitrike be mangefoka, naloa amy ty divay nivalike natsoa ambararata, vaho natoho ampalie eo ho sihe. Eli misontika me? Hoe iareo. Te le ho avy handrombaka hanjotso azy ty Elia. Fie nikontsiagny ndraiky avao ty Jesoa, le nitsamy zay. Le niriatsy, Nizara roe laha tambone toko ambane i efetse lamba i ty agnanjombaben'Andrianagnahary ao. Naho nahatre fitsae hoe zao i kapiteny nitsangagne magnatreatre io le nitsara te. Toe ny anak'Andrianagnahary vata ty ndaty toy. Nisy roakemba vitsivitsy nitalake lavidavitsy ty tey. Tamizay ao ty Marinte Magdala, i Maria rene Jakoba zay e naho i Joseta vaho i Salome. Nagnorika azy naho nitaky azy tamia mbe ta Galilia agne ery ireo. Nisy maro ila e nindrama e nanonga toke Jerosaleme. Ty nilentiky Jesoa. Fa nihahariva i androy. Niavy amizao zay ndaty atao i Josefa ante Arimatia zay, isa ty bey amy ty mpizaka Jode, agnate ty ndaty ela mitamaty hiavia ty fanjakan'Andrianagnahary. Ama ty mahafiomanagne miaolo ty andro masigny, sabata i androy, nizizy re niheo amy Pilato agny hangataky fagnova i Jesoa ay. Nilatsa ty Pilato te lefa nivilasy re, naho le nampangala i kapiteny handrendreha aze te iefa ela ty nitsay Jesoa. Naho fa nahare tamy kapiteny re, le nanao tihoe amy Josefa, alao ao are volamena ay. Nivily sarimbo amizao ty Josefa, nanjotso i volamena ay laha tambony hazo najaly. Naho fa namehy azy antsarimbo re, le nandenteka azy amy ty lonaky hinaly ampolakato. Le navary amizao ty vato, nandrindrina i lalay lonaky ey. Teo any ty Maria ante Magdala mindry Maria rene Joseta, nandrendreky ty nisia i Jesoa. Toko fahafolo enegnamby. Hara i lonakey. Naho fa niharivariva fitamperay sabata ay, nandeha ty Maria te Magdala mindry Maria rene Jakoba, naho i Salome nivily raha magnitsy hahoso i volamena ay. Ie ny maraindray ty alahady, nagnalegnaleky andonakagny iereo. Naho fa niavy ao iereo niteraky i androy. Le nifagnontany amizao iereo te Ia koa ty hamarigny vato andalan-donake io vao. Ndra naheo iereo i vato jabajaba ay te fa nivarigny eroy. Nizilika agnarofy lonakey amy ty hoe zao iereo. Le aheo iereo naho ajalahy misafotsy lamba foty toboka ankavana eo. Le niriatsy ty holy iereo. Ko matahotsy nareo. Hoe i ajalahy. I Jesoa ante Nazarety pineke i paia areo. Fa nivagnombelo ndre. Tsy eto ka. Enteo fa hitiagny nisiagna azy ey. Fa ie zao re, hein? Akia nareo mitalilia impiana rey naho i Petera agny te miaolo anareo e Galilea agny zao re. Agny ty hahatriava areo azy, fa toe raha tsy nara e zay. Niakatsy ampela rey, niridarida ty lay nente ty nitaho e naho ty nihanifa. Le tsy nivolambolagny iereo fa natahotsy. Niboaka amy mpiana rey ty Jesoa. Naho fa nivagnombelo ty Jesoa amy ty maraindray alahady, le niboaka amy Marinte Magdala nandroha eka kolampogny fito ihe. Nandeha amizao toy nitalily ze toe nimpindry amy Jesoa mbe agnate te mandala naho te tomagny avao. Fa ie le mandietsy iereo naho nahare azy nitalily te velogny ty Jesoa, le nitendreka azy. Tafara izay ka, niboaka amy ty mpiana roe lahy nihomba ambane volo eo zay re, fe ie nihafa ty nifahatreava iereo azy. Nibalike ka re toagne nitalily, fie le mbe nilieregna avao ka. Ie nifara amizao, niboaka amireo folo lahy raiky amby ty Jesoa. Zoe e iereo te homagna. Le ninje efa mitangingigny tsy mipaoke hiantoka. Mandietse ze nitalily te nahatre azy nivagnombelogno. Le ty hoe amizao ty natao amiereo. Akia nareo, manitsiha kila tany. Ambara areo kila raha namboarin'Andragnahary ty talily soa. Ze hagnankipo amako, no le hampandroagna, ho tradrombaka. Fa ze tsy hagnankipo amako, hagnary tegna. Ahanam-pamantaragna ze hagnankipo amako, fa handroko kokolampogna amy ty agnarako. Ahay rehaky tsy mpihay. Ndra ie handray menaragna, ndra ie hinogna raha misy boizigny mahafaty tsy hagnahy. Hanampy tagnana amy ty marary, naho le hahajangana. Anaho fa laha nitsara amiereo ty hoe zao aby ty Andriatompo Jesoa, le nonjone agnandagnitsy le niambesatsy agnilan'Andrianagnahary ankavana eo. Fa iereo ro nandeha nitsey mbaiambaia. Le toe nanozagny iereo aza ty Andriatompo fa nagnatorehaky iereo tamy ty raha ilatsagne natao iereo.